Reo ndry le Avarosena sy ndry le Erige ihany zao mbola mitondra ny tantsika am'izao tsika miteny zao. Fantatrinareo hoe inona ny antony nanasorana ny Patrick, colonel Patrick? Tsy nanaiky karana zay nanasorana ny colonel Patrick, tsy nanaiky karana. Manahoana daholy? Voalohany indrindra za de ny encourager ny vahoakany Toamasina izay very zavatra be dia be, potika tratra miboina tany tao Toamasina tao. De je suis avec vous. Za manao levée de fonds. Raha hitanareo misy cagnotte Litchi nalefako any aminareo any. J'ai mobilisé toutes les personnes que je connais, c'est-à-dire que zay olona rehetrarehetra fantako de mobiliseko ame donation, ame anao levée de fonds. Levée de fonds tena hoe ça va être beaucoup plus facile ho an'ny vahoaka ny Tamatavy. Ny na namako mpandraharaha be dia be nareo eo, na nahitako hoe namako ve nareo sa tsy namako. Pour mes amis politiciens, je vais parler d'une autre manière et tout, et je vais parler en français parce que mbola iverenako, mbola andehanako zareo ary efa be dia be mihitsy nefa namaly ny antsoko. De pour mes amis artistes, misaotra betsaka. Za moa tonga de hitako hoe ndry Denise sy Chine no tena hoe mihetsika be ao Tamatavy ao, de ny vola rehetrarehetra alefanay miaraka amin'ny pasteur sy Rapetsambava any amin'ny association ny Denise sy Chine. Nisy moa proposé ana hoe manina raha manao collecte de dons, de hoy izy hoe ok, on va faire les collectes de dons. Za tena tsy hoe mahay an'le resaka collecte de dons iny satria ny collecte de dons iny c'est les acheminements et tout ça, c'est pas forcément. Même j'ai fait commerce international, je me suis pas intéressée à ça. Kompinareo tsy fantako hoe ahoana fandefasana. Fantako ihany zany fa nakaleo anahy ny fieritreretana anazy. De raha ohatra hoe misy entreprise manao transport et tout hoe afaka andefana an'le don rehetrarehetra gratuitement ho any Madagasikara, de raha ohatra koa hoe ny mpitondra ao manaiky hoe iny don iny tsy payena douane satria resaka don le izy de omena olona fotsiny, de ce serait génial aussi, main tendue vers le gouvernement. Ça, c'est dans le monde idéal, c'est ny atao hoe monde idéal. Monde pratico-pratique, on verra, ça s'évaluera là à la fonction du résultat. Zay ny voalohany zavatra resako aminareo. De za teo moa hitanareo fa nandefa le message ambany ao nanao antso any Gen Z, nanao antso any ACDU, nanao antso any Polytech. Je pense que efa ela tsika zay tena hoe niaraka ary za daholo namoa anareo hatramin'izay. Efa ela tsika zany niaraka hoe tamin'ny Polytech mifoa za nanaraka anareo sy nanohana anareo foana tamin'ireny reny natao tao Rina Rakotomanga reny. Za ny voalohany en première ligne koa nanohana anareo d'une certaine façon tao ambadika atao koa. Be dia be ny olona nampidirina tany am-pigadrana, mbola za mbola be dia be koa no navoakako tany, tsy tanisako eto hoe iza. Fa zao ty gouvernement ty tena hoe mahadiso fanantenana antsika na io gestion an'io crise io fotsiny ara. Raha nareo mahita ny hoe fandehanan'ny vola tao be dia be manam-bolo reo, fa manina de mody hoe tonga eny amin'ny terrain? C'est bien, vous êtes sur le terrain, fa manina olona kely fianakaviana no tsy tellement tsy mahita hipetrahana any anaty toilette publique no mipetraka any anaty toilette publique mipetraka nareo moa? Be dia be ny sasany manohana an'ity fitondrana ity, fa za aloha de tena anareo fa tsy manohana za satria raha ny zavatra hitako de zavatra ratsy be daholo. Ary io zavatra teneniko am'le mbola mpombana mpombandry bulldozer sy mpombandry le Michael sy mpombandreo rehetrarehetra eo teneniko anazy ndrareo yeux dans les yeux. Nandeha soirée moa tsika tamin'ny maly zay, de teneniko any mpomba be any sy teny tamin'ny maly hoe hitanareo tsara ane fomba volamena mandehandeha rehetrarehetra hoe. Ka sy teny hoe manana taratasy ozy izy, manana taratasy zany sy teny hoe afaka hitrandrahana volamena. C'est pas ça le problème. Le problème est que le volamena normalement matoa le olona tompon'le tany tsy afaka mitrandraka anazy hoe atao ina moa tiako tenena, richesse nationale. Fa manina zany sy teny zany afaka manondrana volamena, de ny olona de ny Dayako Faly afaka manondrana volamena? Satria zay ny autorisation ny gouvernareo, zay gouvernement, zay mpitondra. De ahoana ny fomba sélection anareo hoe ito afaka manao, ito afaka manao, ito afaka manondrana volamena, de ito tsy afaka, de ito tsy afaka? Volamena mivoaka Madagasikara amatonina, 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 amatonina isan-taona. Mivola mandeha Mozambika, Tananarivo ao hitanareo tsara, Samir Sakotali, Tananarivo hitanareo tsara hoe Mozambika Tananarivo ao anatin'ireny. Fantatra antsika daholo e, tsika ve ma manapina ny masotsika ao anatin'ireny? Fantatra antsika daholo ny gestion de crise tsy nataon-drareo tsara. 35 morts ny ao Atamatavy, 394 no blessés, 2100, alors 257 000 no sinistré, olona tsy manana trano zany, tsy manana ininina am'izao tsika miteny zao. Za nanao cagnotte de fantatrinareo ny nataon'le gouvernement. Jereo izy izany, il croit que c'est une démonstration inona. Jereo fa ny cagnotte tena atao kely pititika kely. Le olona io équipe amin'ny Fanirisoa io, tonga de teneniko hoe équipe amin'ny Fanirisoa. Le Fanilo petraka any Belgique, équipe amin'ny Fanirisoa no mahavita amin'ny tena zany. Eritreretinareo hoe ianao zany mitady solidarité. Moi, je suis quelqu'un qui est très philanthrope. Fantatranareo hoe ny olona mahafantatra anazy zany hatram'izay mahafantatra hoe manampy foana za. Raha ohatra misy ina de eo foana za, na izy io na namana io na inona io, na ny sipa tany amin'ny ekipa le Fanirisoa reny ara tsy nanana trano-ndria. Za mbola nanao garant andria, za mbola nameny tomobile andria, za mbola nanampy andria ary fantatra andria tsara zany. Fa ny carte d'identité ako kosa de lasa tany, de fantako hoe ndry nandefa anazy, satria za ihany ny garant ndry ihany olona anankiroa nandefasako ny carte d'identité ako, ny tantine koa de ndry de nalefa ndry tany amin'le Luisa. Je sais, je vois, j'entends et je vais répondre. Aujourd'hui, je vais répondre. Za koa tsy nana zay ny teneko anareo hoe là c'est zavatra, c'est quelque chose de teny zareo ny zavatra ataony. Tonga de hoe andao aloha ny potehana fa monsieur mizesta hoe anao cagnotte. La cagnotte, elle va se faire et je vais utiliser tous les moyens. Dikanazy zany hoe ny olona rehetrarehetra fantako rehetrarehetra de atsoko daholo ny olona nampiko rehetrarehetra eo. Anareo tokony amerina le fanampiana amina milliers d'euros nalefako tany aminareo hatramin'izay, satria io ho an'ny vahoaka ny Tomasina. Za tsy nanampy olona hoe amina centaine d'euros ary nareo mahafantatra misy nisy na nampindramiko vola amina milliers d'euros, misy ara nampiko niditra tao amin'io fitondrana io amina milliers d'euros. Donc za efa ny tenanareo hoe zaho tsy zanaka mahantra fa za zanaka mpanan-karena ary za ny asa foana, fa za tsy mbola nangataka ny volan'ny ray aman-dreniko. Zavatra tsy haiko zany io mangataka donation io. Ny association ny sasany rehetrarehetra reny, ny fanampiana zazakely rehetrarehetra reny teo foana za nanampy andriky fa indrindra de fasako an'le cagnotte nalefa andry fotsiny lâché vu hitako koa reny amina centaine et centaine et centaine de milliers d'euros koa nalefako tany amindry tany, non, de centaine d'euros koa nalefako tany amindry tany, efa natratra quelques milliers mihitsiny. Fa ndry aiza zao am'izao? Za mangataka zavatra hoe solidarité de aiza ndry am'izao? Ny olona rehetrarehetra zay navotako tany amin'ny figadrana tany, na de fasako an'iny, aiza nareo am'izao? Ny olona rehetrarehetra zay mipayeko avocat, na de fasako an'iny, na pub na partage anankiray ary tsy nataonareo. Fantatry nareo tsara mihitsy hoe andian'olona inona no eto de andian'olona maninona zany ho enjehana ohatr'izany, fa maninona zany ho potehanareo ohatr'izany e? Tetavinareo potehana satria nareo ve manao ny zavatra maloto amin'ny fitondranao, de zay no potehanareo ohatr'izany. Tonga de hahaha, tô tsisy olona mijery koa ny droky. Fantako tsara mihitsy hoe feno signalement ty compte, hoe mangataka ny olona zay eo am'izay mitodika ny olona zay hatramin'izay nanohana anahy ary hitako daholo nareo vao natsona de tonga de namaly. Partagez au maximum ty vidéo ty, partagez au maximum ty vidéo ty. Popy zako hoe tsy ny anahako a, tsy donation tany amin'ny olona foana no nalefako a, fa vola ty amin'ny paosiko foana no nalefako. Dikan'izany a, reny combat rehetrarehetra reny, na vola azoko amin'ity Facebook ty ara, any amin'ny combat foana ny andefasako anazy, satria à un moment donné c'est monétisé, il fallait que je sécurise mon compte. Any amin'ny combat foana ny andefasako anazy. Je vais revenir maintenant à Coco Cynthia. Mandinika fa efa mety betsaka ny olona tohina amin'io fanavoazana ny fena, efa be dia be ny olona tohina amin'ny fanavoazana io, fa matahotra. De zao, be dia be koa ny olona groupuscule am'izao, feno groupe be dia be mandeha hitanjoko an'io fitondrana io. Hitanareo tsara ny démonstration de force an'le Rajoelina. Pam, le mec il débarque, je sais pas combien de milliers de vues. Ny équipe de choc de communication informatique an'izany enjana be. Avereniko aminareo, ny équipe de choc de communication informatique any Andry Rajoelina zany, c'est remis en place. Za eo amin'ny Gen Z sy ny rehetrarehetra zay niaty niara-nitolona ty, c'est juste de l'analyse. Jerenareo tsara ny sariko a nalaina, de naverina napetaka ny tamin'le Andry Rajoelina, satria za le niteny hoe le Andry Rajoelina hoe président élu. Zay ny hitany SADC zay, le Andry Rajoelina président élu a, de le Michael c'est pas un président élu, olona mpanao potritra, mpanao coup d'état. Zay ny fahitany SADC anazy. Moi, j'ai juste interprété les choses et ny olona rehetrarehetra nahita daholo hoe ny zareo mbola miteny hoe intérim, fa maninona moa raha Hery Salama nanaka an'io décision intérim io? Zany intérim zany hoe tu attends le retour du président partant, tu attends le retour de la personne qui a fait un manao vacances. Ianao manao vacances de poste zany a, indraindray ianao mbola verina, mbola asiana sommation ianao, miverena amin'ny place nao, mbola asiana sommation ianao intelo. Si tu es en ressources humaines, trois fois on te demande de revenir sur ta, trois fois on va te demander de prouver hoe, ah, ina moa tiako tenenina, ah, manao justificatif hoe ina nahatonga anao niala. Donc par contre, dans la présidence, tsy zay indray le izy, fa raha ohatra le Andry Rajoelina condamné a, de peut-être tsy afaka miverina amin'ny toerany intsony. Lui, il n'a ni été condamné ni quoi que ce soit, les amis, hein. Tsy condamné le Andry Rajoelina et son équipe est en train de bouger en ce moment. Ny équipe-ny a mihetsika be en ce moment, ça arrange ny équipe-ny Andry Rajoelina hoe ny image quoi et accolé à lui. C'est une stratégie mandeha amizao. Et pourquoi ça arrange koa hoe io fitondrana io a sindry le Rajoelina, hoe ny compte quoi amizao a midina be sy bloqué be, parce que je suis la seule personne de toutes ces personnes, hoe ny influenceur sy ny anina rehetrarehetra zay niady ho a Madagasikara hatramin'izay mbola miteny, satria nareo hoe même preuve que les 40 soldats russes, tompoko, de efa tafiditra teo efa ela be, nampidiriny sy teny ny procédure fotsiny nataoko taminareo teo hoe nitapahana angadara, de niditra ny kafara ny le ADM iny a, brouillon ny ravaly, brouillon ny ADM, ny brouillon ADM iny azonareo, brouillon ny ADM iny nalefako taminareo iny, brouillon iny. Ny ina koa no tiako tenenina, ny j'en étais où? Ny resaka le liste ny anina iny a, olona en interne nametraka an'iny a, de ny classé ny service secret vazaha, nataony hoe ty le document officiel zay iny. Iny anina iny zany a classification fotsiny, fa nareo rehefa tsy mieritreritra ahoana ny fomba amoronako anaran'olona, manontany anareo hoe ahoana ny fomba amoronako anaran'olona raha za mamorona document hoe zany ano. Je suis une enfant de l'administration, za zanakan'olona manao za quoi, j'ai grandi dans l'administration publique. Za zao ma m'occuper ana poste ingénieur d'études dans l'administration publique. Tsy ohatry ny fomba ohatry reny ana reny na ny rarazako ny nanao zavatra faux azonareo. J'ai quand même un niveau. Je continue. Mety voazarany zao a, efa hiditra daholo ny anty. Jereo tsara fa Tojo Ravalomanana no naresy tamin'ny élection de maire, fa manena ny TIM no bloquendry zareo. TIM zany am'izao a bloquena satria maninona tsy avoaka ny Tiko, maninona tsy voena ny Tiko a, de maninona ny bloquena ny TIM? Simple be io. Tsy voena ny Tiko a, de bloquena ny TIM satria ce sont les seules forces hoe ny loha, la tête, force politique zany e. Ny HVM tsy makaiza reo rehetrarehetra reo, tsisy makaiza daholo, fa seule force politique et démonstratif angeza be indrindra. Tsy ny Siteny mihitsy, ny Siteny a, c'est 2% aux élections présidentielles, ça vaut que dalle. Ny relation any Dubai, ny relation any Russie, ny relation rehetrarehetra tsy nahazony, tsy nahavoavidiny ny fitiavan'ny vahoaka. Voilà pour Siteny. Soyons terre à terre et soyons exactement comme il faut. Soyons terre à terre et soyons exactement comme il faut. De Ravalomanana zany am'izao a no manana amima. Za zao mitodika any amy ty miteny anareo hoe nareo zao no manana amima. Fantatrinareo fa hihetsika amy le 25 a. Za koa sûr fa ao anatin'io le 25 io a, izavatra ampiditra. Fantatsika hoe matoa manao démonstration de force ny Rajoelina, de matoa tsika rehetrarehetra mamofona anina, de tadidio tsara fa tamy mois de février ohatr'izao ne re olona isany e, tamy mois de février ohatr'izao a no nisan'ny révolution e. Tsy ny révolution zao fa nisan'le pontrany iza, Andry Rajoelina. Tamina mois de février ohatr'izao a no nisan'le potra ny Andry Rajoelina. De inona ny tiako tenenina am'izany? Olona miaraka amin'ny Epstein, miaraka amin'ny inona zany, fantatrinareo tsara eo izy Epstein. On connaît tout, on n'est pas dans la théorie du complot, on est dans l'analyse. Ny zavatra rehetra, dossier Epstein, c'est un gros dossier. De ao anatiny ao a i Andry Rajoelina, ny anarany a, ça figure là-dedans. Le nyteneniko anareo hoe io mpamosavy mifamatotra, tadidinareo re mitena hoe mpamosavy, jereo reto fa mifamatotra, jereo reto fa zao, jereo reto fa falo a rehefa maty ny vahoaka malagasy. Tadidinareo tam'ireny. Tsy c'est pas hasard que ce soit en mois de février. De eo mitodika amin'ny jeunesse malagasy zay niady tamiko, zay nitolona tamiko tamin'ny mois d'octobre sy tamin'ny mois de septembre reny, niaraka nitolontsika tam'ireny. Zao raha nareo a te azon'ny révolution anareo, parce que ce gouvernement là, ça va pas rester. Raha ny effervescence sy ny zavatra rehetrarehetra miodikodina, jereo tsara, c'est pas anodin iny accident ny antitra iny. Jereo tsara, journaliste matanjaka be no maty tapoka, be de be no maty tapoka ao ambady eo a. De jereo tsara fa colonel Patrick no enjehana. Quatre convocation, on appelle ça de l'harcèlement. Any amin'ny anatsonany colonel Patrick, quatre convocation. Ny olona no miteny anazy satria izy a nanohana ny vahoaka malagasy foana, satria izy a tena hoe miservirany patrie, fait servir à la nation. Lui, c'est un militaire qui sert vraiment la nation. Iny olona iny rery a no tsy tao anatin'le kobonareo, nefa iny no nenjehana. Tsy tao anatina fikonokononana anina, nefa iny no nenjehana, satria ils sont complètement à côté de la plaque. Ny olona mitondra ambony ao zany a à côté de la plaque. Nous, on sait a, fantatrinay hoe ao anatin'io fitondrana io koa be de be mihitsy mikonokonona. De eo za miteny anareo Gen Z efa nangalarina, satria oa c'est pas prometteur. Tsy nous promettent pas les bonnes choses, ils refait ny zavatra ataondrareo, de mamerina ny zavatra nataony Rajoelina taloha ihany. Ny volamena mandehandeha isaky mihetsika fa efa misy autorisation zao, tsy afaka tenena ntsony hoe mpanao trafic d'or azonareo. Ny arena amin'ny Madagasikara zay trohana rehetrarehetra mbola miaraka miasa amin'ny karana, ny fournisseur ny Jirama sy ny tariny. Eo amin'io Jirama io a, efa ny tena anareo hoe misy plainte any a contre le Dayako Farid et contre le Michael. Za koa raha manana enregistrement ale reo amy teny zavatra be de be, je ne peux pas l'utiliser, fa ny olona rehetrarehetra miaraka amiko a efa misy manana ny copie nandefasako anazy reo a. Ndry le Avarosena sy ndry le Erige ihany zao mbola mitondra ny tantsika amizao tsika miteny zao. Fantatrinareo hoe inona ny antony nanasorana ny Patrick, colonel Patrick? Tsy nanaiky karana. Zay nanasorana ny colonel Patrick, tsy nanaiky karana. Tsy nanaiky karana. De io karana io an tonatonana tany am'le rapresta zay ba a karana. Za koa raha tsy te hiteny dratsy a, fa rehefa izy zany mandohalika de tsy hivavaka fotsiny izy rehefa lohan'ny karana e. Azonareo ny tiako tenenina amizay. Donc zay no mahatonga ny nanasorana azy ny dossier rehetrarehetra. Matoa izy mahasahy miteny ohatr'ireny, matoa colonel Patrick mahasahy miteny hoe zao a zao nanaovany anah. Sarotra be ne climat henjana be ne ao Madagasikara ao e. Verina indray le coalition d'intérêt. Verina indray le hoe atao ty de protéger-nay ty de protéger-nao, de verina indray le fomba maloto tsy nataontsika hatramin'izay. Verina. Verina ny fomba poza satria foza daholo ny ao anatin'ny institution amin'ny Madagasikara amin'izao. Foza. Foza n'inona? Foza ny Assemblée nationale. Zay président sy teny. Foza. Reo a mbola équipe le Rajoel reo. Force dormante dans ce cas-là de le Rajoel. On va regarder hein. Foza ny Sénat. Équipe an'izy reo. Équipe an Rajoel reo a 100%. Foza. Reo ny rafitra le mipreny olona nanao en tenue militaire zany, ça sert la nation, ça sert le peuple. En tenue militaire le Michael no miteny atsika hoe atao arodanana daholo ny institution rehetrarehetra. Ny Assemblée nationale, jereo tsara le Siteny nandefa tonga de président. Ny Sénat, ny CENI, ny HCC, ny HCJ, HCJ, CENI, CENI, HCC, HCJ. Io a mbola élément ny Andry Rajoelina daholo ny ao anatiny ao. Ny zavatra nataon'ireto journaliste reto a, zao journaliste dondrona be reto. Sy ianao ndraso fa zany za tsy tahina, tonga de miteny anao za koa i Rosy. Teny anao za satria ianao mantsy manao manle petit attaque arisa arisa reo, za tonga de direct. Za tsy tahina. Ka za ndeha hatahotra anao. Je ne suis pas tahina. Za tsy bonheur et loyauté ka hoe anina. Fa rehefa manao attaque ohatr'izay de tatasy koa ny anahy. Moi aussi je suis prête à jouer et je pense pas qu'on est pas on est dans la même cour. Ianao fantatra be a. Efa tsy nahavita nanao inona ho an'ny tanindrazana, nanaborotsaka pataloha foana fa tsy nahazo place-na ministra. Avereniko aminao, za tsy nety nanaborotsaka ary za tsy natory tamin'iza n'iza, fa ianao nanaborotsaka pataloha foana. No hoan'ny Rajoelina, no hoan'ny Ratsiraka, no hoan'ny olona rehetrarehetra fa tsy nahazo place-na ministra. Je continue. Là, je suis vraiment, mais il y a la colère, il y a tout ça, mais je vais continuer. Fantatra anareo tsara ary fantatra anao tsara mihitsy fa le système mbola le Andry Rajoelina no mihodina ao Madagasikara ao. Ny fandehanan'io volamena rehetrarehetra io, ny mbola resaka bois de rose sy ny bois de palissandre efa miverina aty indray le resaka bois de rose sy palissandre amin'ny dossier. Miverina aty amiko ty aty daholo. Ny acteur fotsiny miova. Ny olona ao fitondranao daholo indray manao azy. Le girouette le fleury de mbola tsy fleury iray ihany le ina moa le ina ny any ohatry ny hoe tsy mety manao voninkazo tay mihitsiny. Désolé, je dis encore, nahavita ny teny aho hoe anina. Hitanareo le comment on appelle ça, les bourgeons? Ça peut pas hein, ça mitombo mengeza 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 ihany le bourgeon fa tsy mety mivelatra mihitsiny. Mba avelao le saina. Je vais continuer. Reo rehetrarehetra reo a, ça ne sert pas le combat de la Gen Z. Oui, Gen Z io 25 io a, il faut aller avant. Eny e, misy cyclone, il faut faire passer les cyclones, mais il faut aller avant le 25. Tsy fantatra antsika hoe iza ny tao. Raha zahako stratégique, raha zahako no anina, si je veux être maître du jeu, je vous dis bien vraiment là, je vous regarde droit dans les yeux. Ny groupe ny Sodia zao mbola matory a, groupe ny dikan'izany a, groupe ny Ravatomanga zao mbola une force dormante. Je sais pas quand est-ce que ça va bouger, fa mifantatra antsika fotsiny hoe efa attaqué de tout part et de tout anina ny team, efa attaqué koa e ito fitondrana eto, ary efa be de be ny groupe rehetrarehetra anao zavatra ao. Tady tsara fa ce sont les premiers sur net. Raha ohatra zay anao anao zavatra zay a, de zao fotsiny ny olona premier sur le terrain de zay mahafaty baolina ihany no mahazo. Ny olona premier sur le terrain, tiako tenenina, de zay mahafaty baolina ihany no mahazo. Les premiers sur le terrain, zay mahafaty baolina. Zay foana ny teneniko any Gen Z ko rehefa miresaka amindrareo aho hoe occuper l'espace, et je vous invite à occuper l'espace. Dikan'izany a, raha ohatra reo miforce politique reo, satria eo a, raha ohatra izy zavatra ary izy zavatra hipoka, fa tsy hoe raha ohatra ny fosa de efa miomana sy manao ny zavatra tiany atao rehetrarehetra, de zao fotsiny: raha ohatra hoe misy zavatra de hoenjany eo, de tsy nareo ny ahazo anazy. Merci Nathanaël, cœur sur toi. De tsy nareo ny azo anazy. Raha ohatra izy zavatra hipoka ao a, de tsy nareo ny azo anazy, fa io révolution nataontsika tamin'ny voalohany io a, jereo tsara fa refusation ao anatiny ao. Io révolution nataontsika tamin'ny voalohany io a, raha ohatra hoe iverenany Andry Rajoelina miaraka amin'ny ekipany, tia mifafanareo. Ary nareo voavidim-bola rehetrarehetra, Gen Z voavidim-bola rehetrarehetra. Tato zay, nareo Gen Z voavidim-bola rehetrarehetra jusqu'à maintenant là. Tsy ny fitondrana Michael misy na le cité ny avitinina, ce sont des gens qui sont incompétents. Ils ne savent rien gérer. Ny zavatra ataony a, ils refont la même chose que ny Andry Rajoelina fait. En plus médiocre. Avereniko aminareo. Avereny ny zavatra nataon'le Rajoelina taloha, mbola dondrona velona kokoa nefa monsieur be diplôme. Occuper l'espace a, de miverena eny an-dalambe. Za miteny anareo a, fa raha tsy tsika no mioccuper an'io espace io a, efa ohatr'izao ny friction en interne ao, efa mifamely, efa mifamely tontondry. Misy an'izany hoe maka basy zany ny sasany a, ataony eo amin'ny anina an'le le vendrana ry. Ohatr'izao. Raha ela tsy manaraka ny teneniko de zao, satria le vendrana io a manaraka ny ataony reo faty karanareo. Ça, ce sont des informations directes que j'ai. J'étais en direct hoe hanavotra ministra anankiray zay. J'étais en direct. Saika razana zay. Saika antaperindry zareo. Fa soa ihany a, voilà. De en interne ao ihany. En interne au niveau any gouvernement a, de misy guerre entre ny ndry Fanirisoa, ndry bulldozer zany, sy ny ekipany Hanitra. Zareo tsara fa nahazo accident tapaka Hanitra, ary za efa za nahazo menace de mort tamin'ny ekipany Fanirisoa. Teneniko anareo zany. Teneniko hoe ny ekipany mihitsy, ny zahako mihitsy nanontany hoe fa maninona ny ekipandriky iny manao an'izao. Za fotsiny any divergence ako tamin'ny Fanirisoa iny. Za tsy nanaiky an'io daiafo kofany io. De ny olona rehetrarehetra koa nefa miteny hoe reo ki mahavita reo olo sipan'ny 67 reo. Ndrina ozy izy, toi tu descends d'une famille aisée ozy izy, fa reo ny équipe 67 e. Reo ozy izy mahavita. Le sokony vavy iny ozy izy tonga de anina be iny. Tsy lamba avy be iny. De jereo tsara ny fomba andrareo, fomba teknika andrareo tena teknika aussi pire, aussi tsy hoe pire zany a, fa vraiment médiocre par rapport amin'ny nataondry le Andry Rajoelina. De nareo rehefa manontany hoe fa maninona ndry tsy miaraka amin'ny Fanirisoa, c'est normal, ny ekipa ny isaky ny mihetsika kely ary zareo i miarama iny de Fanilo avy any Belgique, avereniko aminareo. Te ho agent secret. Il voulait être agent secret le mec. Nefa zao izy ampiasany ohatry ny nanaovany any Tahina ihany e, asainy mivovoa amin'ny olona ny fampiasany le Fanirisoa, le Fanilo am'izao de ohatry ny nanaovany any Tahina. Nareo miteny hoe Tahina adala, fa teneko anareo fa reny dossier Hell-Ville reny dossier any Tahina reny, izy no nahita reny dossier reny, fatany tsara par cœur daholo reny. Nareo zany hoe isany hoe mikikika ohatry zany de hoe adala. Nisy preuve-na MDPH hoe io fa adala izy nga tany amin'ny MDPH fa tany amin'ny inako hoe adala reny blessé ny Fanirisoa tany amin'ny fony, nataony diso fanantenana tany, lalaoviny fotsiny, nataony Fanirisoa tohatra fiakarana. Za koa raha nisany nataony tohatra fiakarana, je reconnais que j'ai nataony tohatra fiakarana zany azo ny place-na ministre io, tsy maintsy nanaovana buzz. I mbola Patrick mbola niandry niaraka taminy, colonel Patrick mbola niandry niaraka taminy, fa navelavela le Michael nandritry ny adiny 2. Olona avy any andafy ny arantolona ny sponsor anao ve antaniko anareo no raisinao tsy respecteny, raisinao tsy respecteny amy izy tonga avy any amina na aéroport, fantatra anao tsara mihitsy hoe vizana alefanao de déplacenao daholo ny olona, de hoe laloha za andray an'ity, raha ohatra zany izy ny héros national, andray an'ity za fa ito ny tokony ho raisiko alohan'ny olona rehetrarehetra jusqu'à 2 heures du matin. Kobonareo ve saika tsy nahazo ny place na ministre zao izy manjakanjaka be ao. Ny ekipan'ny Ravalomanana tsy haiko hoe inona ny fanararanareo tany Ravalomanana zanak'olany hono soen'ny olona ao anatin'ny bo, ampinan'olona ny tsy maloto, ny maloto mantsy ny zanak'olahy no tsy ajandry zareo ohatr'izany. Ny zanak'olahy zany ny foko manontolo sy ny aiko manontolo no omeko anazy. Ny zanak'olahy zany io ny nanoho ny taranako lahy za, raha hoe za lehilahy zany de io ny anoho ny taranako io. Zanak'olahy zany no sotasitana atao ohatr'izany miaraka Ravalomanana. Je me tourne vers toi, zanakao lahy io, na firy taona io, na firy taona io, zanakao lahy io. Peu importe les intérêts de ci ou les intérêts des autres, mon intérêt, c'est l'intérêt de mes enfants. Zanako lahy natao ohatr'izany, potipotehana natao tao inona, olona tokony azo ny place-ny omerany e no sotasitanyireo fitondranareo am'izao e. Ny karana zay tsy foko malagasy no atsipy fanomerana kitakitana de manjakanjaka tsika. Zako tsy niteny mihitsy hoe anao séparation anandraiky manao discours na séparatiste ty kela sinja ty. Non, je fais un discours justement d'unité. Raha ianao any homme d'état raha Michael, de fantatra anao tsara mihitsy ny hoe normal be tozy Ravalomanana raha hiakatra maire fa tsy le Harilala avec ny doublon sy ny tariny rehetra, normal be. Fa maninona ianao ao bloqué? Satria ve merina za aloha no miteny de lazanandreo hoe ty manao ty ndray manao anana raciste zao hoe satria hoe merina tozy Ravalomanana. De hoe état fédéral, non, on veut l'état fédéral, mais il faut commencer petit. Il faut commencer par déjà déblayer, faire les artères du pays, donner un endroit propice à cet état fédéral là. De toute façon, c'est logique hoe un état à Madagascar, on va certainement fonctionner en fédéral satria feno baron be dia be. C'est dans chaque région, dans chaque pays, il y a des petits barons, donc c'est la logique des choses. Mais dans ce cas-là, il faut donner ny ina moa tiako tenenina cette occasion propice et condition propice zay. Nefa maintenant, on n'a pas cette condition là de rehefa tsy manana an'io condition io tsy afaka misaraka rehefa mbola faible. C'est dans la condition sine qua non zay, sine qua non zay no afaka manao état fédéral. Fa raha mbola reo karanareo mbola manjaka ao amin'ny tanitsika reo oligarque karana, malheureusement ndrareo daholo ny ao e, mimpandrarangiza be indrindra de mbola karana, de tadidio fa ty mbola ho tatazitsika, jereo tsara fa taizana karana sy teny. Ndre Dayakofaly avy any Mozambika moa chez Miers Kotaline tonton-ny. Misy raha iliena koa amin'ny sasany ary. Tsy tokony tsika samy Malagasy no tokony hifameloatra zany. Za tsy merina. Avereniko aminareo hoe iaho tsy merina rô. Iaho bako baka Manakara, baka Pasimanjeva, ha? Baka Farafangana, baka Mananjary. Iaho tsy merina rô. Je ne suis pas merina. Za métis. Métis. Je comprends très très bien le fonctionnement de ces deux côtés-là. Fa ny zavatra nianarako tamin'ny fiainana de ny unité ny important. Et il faut pour sortir de là, hitantsika tsara tamin'ireny combat reny de mitodika any amin'ny diaspora za. Aza vela ho lasan'ny olona ny révolution antsika nataontsika tamin'ireny, reny ady nataontsika rehetrarehetra reny. Aza vela ho lasan'ny olona. Hitanareo io mois de février io koboy izay. Misy an'io io. Ary reo mpitondra rehetrarehetra reo ny fahitantsika anazy amin'ny affaire Epstein ao anatiny tao daholo. Nanao pratique hafahafa daholo reo. Tsy resaka complotiste io fa resaka vérité. Zay nafenina taty andafy tamin'ny 2019. Goavana be. De ao anatiny ao ny anaran'ny Rajoelina. Avereko aminareo hoe ao anatiny ao ny anaran'ny Rajoelina. Andry Rajoelina de ao anatiny ao ny anarany. De février ohatr'izao koa no nanaovany anazy. Raha tsika no tsy mahay mijapy an'io jeunesse malagasy na voavidim-bola nareo na inareo nareo tsy mahay mijapy an'io tolo io fa io a isy. Ary tena isy io. Ary tena hafana ao Madagasikara. Ary tsy hijanona eo ireo fitondrana ireo. De nareo a vous allez être lésés. Nareo a no very. Satria raha ohatra ny foza no miverina eo, tia ny tatazinareo. Satria tsika reny aditsika reny tolona nataontsika reny ndry le Michael vozavoza tavozavoza, c'est pas un bon dirigeant. C'est pas quelqu'un qui décide. C'est quelqu'un qui suit, c'est un suiveur. Normalement, on doit être un leader quand on est au pouvoir. On doit donner les orientations fermes et précises. On ne doit pas se faire girouetter de tous les côtés. Nena ligne directrice quoi de hoe vahoaka malagasy foana de ligne directrice, je sers que le peuple. Vahoaka malagasy de je ne sers que le peuple. Za tsy niovaova hoe andeha hananina an'ity na andeha hananina an'ity. Rehefa hitako fotsiny hoe rehefa olona zay tsy nanaraka ny service du peuple, dégageko. Nareo ne zany hoe afaka mbola zany hoe afaka mbola hoe miresaka amin'ny Fanirisoa de hoe hanohana anazy de hoe tsy nahana de hoe tsy nahazo place maninona zany averina tsy nahazo place Fanirisoa. Fantatrao tsara hoe iza daholo nanome proposition ana tany e. Za mihitsy niresaka taminao hoe tiens, itsy ministère itsy no nanao proposition hoe hiara hiasa aminy aho, itsy ministère itsy nanao proposition hoe hiara hiasa aminy aho. De efa aiza ny kindry iny ara fa za ko afaka ataoko conseiller technique aty ndry. Ndry mihitsy anie no niteny e. J'ai pas cherché hein. Parce que oui, plus judicieux parce que any on est d'accord. On est d'accord. De rehefa hatreo ndry niteny ah en fait au final zao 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 nalain-dry taty izy ny anako nanontany hoe tena marina ve tena izy ve io hitandry 150 € fotsiny anie ny anany any. De io place io foana ve no mody alefa ndry eto amin'ny andefasandry ny ekipan'ndry rehetra rehetra foana hoe tsy nahazo place Cynthia. Nefa za koa raha niady niezaka be nametraka ndry amin'io toerana io colonel Patrick ary avy aky mbola avadika ndry. Ny olona katrakatrany hoe izy mihitsy no tena nalony a amin'iny resaka mandat iny hoe na ny hoe hiaretena anazy iny e. Olona nanao anandry hatramin'izay hoe kina avadika ohatr'izany. C'est pas normal hein. Je regarde, elle peut répondre. Si elle a envie de répondre, elle peut répondre. Mais j'étais honnête, on était là. On était à la soirée de Touvre. On était là quand on a parlé de ça. Pourquoi alors j'avais un passe-droit pour aller au ministère et travailler au ministère pendant 5 jours? Manontany aho hoe mba 5 andro za ko anaka any Madagasikara manontany anareo inona ny andanako tany? De 5 jours za niasa tany a, teo amin'ny aferan'ny Ravatomanga. 5 andro. Récupérer document. Ah fa ny vahoaka ihany no tompon'ny ny fahefana fa tsy ny haresena vahoaka. Inona koa no hiraharahiana ny zany iny? Jereo tsara ny olona rehetrarehetra niaraka taminao dia nanaovany nadisoany fanantenana, c'est pour ça que ny olona rehetrarehetra tsy miaraka amin'ny bulldozer. Dia raha miteny hoe te ho Fanirisoa e, j'étais mannequin. Il y a une chose que les gens ils ont pas compris, c'est que j'étais mannequin. J'étais hôtesse dans les rehefa quand j'étais étudiante, j'étais hôtesse dans les salons de l'automobile. Ça veut dire que mon visage est très très joli. Fantako tsara mihitsy zany hoe za tsara tarehy. Tsy ny olona rehetrarehetra ny afaka manao hôtesse sy afaka manao mannequin aty andafy. En plus, j'étais même pas très assez grande pour être mannequin. Zandrinay vavy ny lava be, 1m72. Cependant, je l'étais parce que j'avais du charisme et que je parle quatre langues couramment. 我说中文za koa mbola miteny sinoa en plus. Donc, bon, j'apprends le chinois. Donc, j'en étais où? Raha hoe mangala tahaka an'iny a, excusez-moi, ma beauté, j'ai été reconnue. Komponareo ny fa ny atsara tarehako zany teny hoe zany tsara tarehy, fa ny olona ny teny hoe: "He, tu es très belle, tu peux faire ça, tu peux faire mannequin." Donc j'ai fait mannequin. Tu peux faire hôtesse et tout, hein, tu peux présenter. J'ai fait ça tout le temps quand j'étais étudiante, je faisais du catwalking. Donc s'habiller, je sais très bien me le faire aussi. Juste que ny hitanareo rehefa ianao niteraka anankitelo, c'est normal que tu sois pas très bien dans ta peau de temps en temps. Normal be zany ny vatanao rehetrarehetra niova daholo a. Ianao a zatra avion de chasse a, t'as été l'une des plus belles filles a, et après tu coupinareo. Donc je ne copie pas, j'ai été mannequin. C'est de par l'expérience que je vous dis que les gens, ce sont les gens qui nahitana hoe za tsara tarehy, fa za aloha tsy nieritreritra ny tenako hoe manja. Je suis une danseuse classique et classe. Pourquoi? Parce que je suis une danseuse classique. Connexion. Ah, excusez-moi, il y a quelqu'un qui fait des signalements sur ma page et tout. Donc voilà. Fa za miteny anareo a, Gen Z maintenant, raha nareo a no mbola te azo ny révolution anareo ary tsy te hiverena an'ireo, de miteny anareo a fa midina alohan'io 25 io. Avereniko aminareo hoe midina alohan'io 25 io, fa si c'est le 25, vous allez taper sur le combat de quelqu'un d'autre. Si c'est le 25, vous allez rentrer sur le combat de quelqu'un d'autre. Alohan'io 25 io nareo no tokony midina. Ny révolution, c'est avant le 25. Révolution, c'est avant le 25. Reo a hiala reo tôt ou tard. Misy misignala mihitsy reo a hiala reo tôt ou tard, reo hiala et le plus tôt possible là même. Raha ny fahitako any mouvement politique, groupe groupuscule rehetrarehetra mandehandeha rehetrarehetra misy affiche tsy fantako hoe avy aiza ny nandeha fandehany, fa mivoaka ohatr'izao hoe ty affiche ty tsy fantako hoe avy aiza ty, fa affiche ty fa mivoaka ho azy ohatr'izao. Dikan'izany a, Madagascar est en effervescence parce que ce fitondrana là qui voulait apporter les fanavaozana n'apporte que dalle, fa mampiditra any am-paosy. Si j'étais vous, raha nareo tsika nianatra daholo a, samy nianatra tsika mpianatra, tsika manana ny intelligence. Je parle, je me tourne vers vous, la Gen Z. Vous êtes intelligent, vous savez ce que je suis en train de vous dire là. Prenez la première place sur le 13 mai, allez à fond. Raha nareo any tsy tonga eo a, de ny atsika sy ny tolona atsika rehetrarehetra vita, fa fantatritsika tsara mihitsy hoe après an'io 25 io a, ce sera plus nous les maîtres du jeu. Si on veut être maître du jeu, faut passer avant le 25. Si on veut être maître du jeu, il faut passer vers le 25. Je répète, si on veut être maître du jeu, il faut passer avant le 25. Et io a, na misy mouvement de foule io na tsisy mouvement de foule io na tsisy ihany io a, fantatrinareo tsara mihitsy hoe quand je parle que c'est en interne, inona daholo a reo olo en interne reo ny ankabeazany. Antany de iny a nareo a mamaly an'iny hoe Cynthia. Ny olo en interne ao inona daholy, fantatrinareo zay. Je me suis pas maquillée, j'étais très fatiguée et tout, en plus j'ai un peu dansé, donc désolé si je suis pas assez bien apprêtée devant vous aujourd'hui. Miala tsiny za, fa je vais encore continuer la danse après. Alohan'io 25 io, juste information que tu compiles sont vraiment fiables. Bien sûr, c'est très fiable, c'est très très fiable. Ce sont des services quand même vazaha no mandefa ny anina, des services malagasy koa ny journaliste, ny recoupement ana journaliste maromaro. Bien sûr que c'est fiable, tu peux pas faire plus fiable que ça. Des anciens magistrats, des anciens inona koa, policiers, olona efa niasa tao anatin'ny le resaka zay foana no mandefa ny information. Na Siteny, les 40 militaires, c'est Siteny, hein. Il l'a dit sur sa page, hein. Fa nareo mody hoe any me preuve ao anatin'ny page nao. Za hoe andeha hijery anazy, za tsy mijery ny zavatra ataony Siteny, fa za hoe andeha hijery anazy. Bulldozer ny alan'olona aty andafy fampamadika tsy vanona 99% ny aniny un jour ho an'ny tompony. Je sais très bien que tu as été très blessé par Bonheur et Loyauté de ce que elle a fait. Et moi aussi, elle m'a utilisé pour gravir les échelons. Et après, elle utilise tous ses comptes fakes pour dire ouais, nanani, nanana, mais moi je suis direct avec vous. Et qu'est-ce qui se passe vraiment en coulisses? Tsy hoe andian'olona fa efa preuve iny hoe le miaro rama iny le Fanilo iny. Le Louisa iny miaraka amin'ny hitanareo ny sary niaraka tamin'ny Fanirisoa, preuve efa hita e. Hita hoe équipe amin'ny Fanirisoa zany no manenjika anay eto isan'andro isan'andro isan'andro. De hoe ay tena tsisy any, c'est normal que j'ai pas de any, mon compte il est signalé à chaque fois. À chaque fois que ça passe et tout, c'est signalé. À chaque fois kana de tsy maintsy feno commentaire be de hoe kala tsy nahazo place fa iza kiny proposena. Antany hoe Tahina hoe iza miproposé antahina place. Tsy mpitahina mihitsy nanontany place tany. Fa za mampime. Na zay manao accident. Mais ah, en plus, oui, bon, mangalataka un bulldozer quoi. Là, c'est vraiment mon ego. Il faut pas que je parle avec mon ego. Mais des fois, comme je suis comme ça et tout, mon ego de femme, écoutez, moi je parle français. Ah, comme je parle malagasy, hein. Je parle même mieux le français que le malagasy. Est-ce que Fanirisoa, elle s'est alignée une phrase? Je dis, est-ce qu'elle s'est alignée quelques mots? Est-ce qu'elle s'est alignée des mots en français même? Visiblement non. Est-ce qu'elle a compris les questionnements du journaliste qui peinait aussi à parler français? Visiblement non. À Maurice. Elle a même fait des faux pas diplomatiques parce qu'elle comprenait pas le français. Donc ne me comparez pas à elle, hein, je parle très bien français. I speak English fluently as well. I study English at school. Donc, et yo hablo español también. Estudié español durante mis años de universidad. 3 años. Donc, ne me compare pas à elle. De mba niaro de za tsy manambany olona. C'est une chose que je sais pas. Fa rehefa manao anahy de ataoko. Les gens que je nanana satria nanao anahy de nataoko. Fa raha ohatra olona tsy manao anininona anahy tsy andehanao mihitsy raha ohatra hoe c'est pas moi qui a namadika olona e. Kobonareo, c'est pas moi. Ce n'est pas moi. Tsy niarahan'ny tolona ihany isika tany amin'ny Trotrago ireo, place de la République Stalingrad. Rajoelina no mahazo aina. Tsisy raharahinay an'izany fa mifantatray fotsiny hoe mafia ny eo. De raha tsika tsy raharahinay io fitondrana io satria io fitondrana io de mamerina ny ekipan'le Rajoelina, vereniko tsara mihitsy hoe mamerina an'le ekipan'le Rajoelina io fitondrana io. Ny Assemblée nationale foza 90%, ny Sénat foza 100%, ny HCC foza, Ny HCJ foza, ny CENI foza. Aucune des institutions n'a été nettoyée. Ka efa hiverina ihany izy. La SADC demande le retour de Andry Rajoelina au plus tard le mois d'août. Zany accord inaccepté ny Raha Michael. La Andry Rajoelina doit rentrer dans les négociations. Inona ny tiako tenena zany ny demande ny SADC que le Michael a accepté. Avereniko aminareo sa hiditra ao anatin'ny lohanareo ve le izy sa tsy miditra ao anatin'ny lohanareo? Ny aditsika malagasy de ny ils nous ont bien mis profond. Zay ny ihany tafiditra lalina mihitsiny sady tataka mihitsiny. Donc hoe tsy hoe ny le Andry Rajoely, le Andry Rajoely le maso mivahanany ngeza be mihitsiny. Il a l'autoroute, il a le seul fitondrana là lui a donné l'autoroute satria fitiavana kely amin'ny vola kely fa aza mampime. Tsy hoe ny tsy inona ny mahazo aina tsy le Andry Rajoelina, c'est toute son équipe à une place de choix sur la table aujourd'hui. De ny olona ny ady rehetrarehetra on a éclipsé ny olona ny ady rehetrarehetra na daholo de aratsiana hoe nitady place any. Fantatra ny tsara mihitsy ny ahoana ny nahatonga anazy hoe lao Andrianina. Za koa zany nanao an'le miaro rama, le miaro rama zany zay tahina taloha, surtout tahina fa za mo c'est juste sa place de ministre que j'ai soutenu. Tadidio tsara fa mbola teto am-pasiko no nandefasako ny hoe endana nareo mitsena anazy. De rehefa de comme par hasard na soto am-pasiko rehefa zany andeha, elle était au courant que je venais, hein. C'est parce que c'est elle qui m'a appelé: «Vas-y, viens.» Taraiky variana mitady mihitsiny. Donc voilà, hein. Efa zao ve sisa iafaran'le Madagasikara raha zao mifandehany miady? De zay ny teneko anareo hoe tsy hoe zao sisa ny finafara Madagasikara fa mbola manana ny si en tant que stratège. De raha za nareo ny jeunesse Gen Z voavidim-bola, miverena mitsanganareo fa tsy le vola kely iny ny anavotra anareo rehefa tonga eo le Rajoelina, satria le ekipa ho avy eo mobilisation totale ny ekipa n'le Andry Rajoelina amizao zany tsisy lohany. Fa tadidio koa fa mapara ny Rajoelina, c'est par dépit, hein, no nametrahana anazy teo ny Irmar, TGV et tout, par dépit. Donc raha par dépit no nametrahana anazy teo afaka mametraka olona hafa koa ndry zareo. Ça, si c'était des bons stratèges. Tsika, il faut qu'on se positionne avant. Za mitena ny jeunesse hoe io fitondrana io ho potika io ary ho potika io. Tena ny fandehany tena hoe l'ambiance est très électrique. Tsy fantatra anareo hoe inona mahapotika anazy. Afaka asorina anay io e. Io zany ny fitondrana asaka sorona indrindra de zay olona tonga eo teneniko anareo tsy miteny mihitsy hoe nandika lalàna parce que ce sera un coup d'état sur coup d'état. Donc tsisy fandikana lalàna ao. Donc tsisy fandikana lalàna ao. Rehefa miala reo tsisy hiteny mihitsy ny communauté internationale hoe zao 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 parce que lui-même n'est pas reconnu par la SADC. Nareo fotsiny matotsika mijery an'le hitanareo le président na inona moa iny nandray an'le Andry Rajoelina iny na raisiny ohatry ny mpanjaka be nefa ty le Michael ty ny raisina koa amin'le membre de la SADC raisina ohatry ny clochard any an-jaridaina no raha andraisana anazy. Dans le jardin, tu ne peux pas rentrer. Hitanareo za koa za je suis métisse chinoise, Za métisse chinoise, métisse vazaha, métisse gasy. Efa fantatry nareo zany hoe ny rako feno be de be. J'ai du sang blanc, j'ai du sang chinois, j'ai du sang malgache, De ny fomba sinoa simple be. Ianao rehefa ianao no tena zanany, rehefa ianao no tena considéré ny hoe ohatra zao hoe ianao belle fille. De nao tsenany eo amin'ny varavarana principal, comprenareo? Zany atao hoe protocole. On te fait rentrer. Moi, comme mes beaux-parents, quand je suis arrivée à Madagascar, mes beaux-parents se sont placés devant avec toutes les serveuses derrière, manao aller andray ana, parce que je suis la belle-fille. Mety sinoa ny fianakaviako. Je descends, ce sont les beaux-parents qui me font entrer à la porte principale. C'est pas la porte secondaire, mais la porte principale. C'est important. De ao anatin'ny protocole ianao tsy maintsy resina amin'ny porte principale. Si on te fait passer par des ailes volées, de dikan'izany zany inona? Na hoe secondaire, de porte secondaire sy ny jardin sy ny tariny, c'est que tu n'es pas le bienvenu. C'est la base du protocole, les amis. Rehefa izy de tsy ianao zany tsy bienvenu ianao, tsy légitime ianao. Ça, c'est le message de la SADC aujourd'hui au colonel Michael. Démonstration de force an'le Andry Rajoelina hitantsika reny. Io fitondrana io tellement tia mameno ny paosiny. Sakotali, Dayakofali, Iridje, Avarosen, Ilias Akbarali. Ce sont toujours les mêmes têtes. Hein. 60 ans, c'est toujours les mêmes têtes. Hein. Mody nasorina fotsiny, mody nasorina fotsiny ny sasany. Mais 60 ans, c'est toujours les mêmes têtes. Tena omeko zay topo zay ho any teneniko anareo zay hoe mandehana eo amin'ny 13 mai alohan'ny 25 février. Après un 25 février, coupe-nareo. Pour être maître du jeu, il faut être premier sur le terrain, il faut tirer le penalty en premier. Ah. Ary nareo zany efa manomana zavatra. Le 25, c'est le 25, le 16 no Polytech, je soutiens le Polytech. Any amin'ny Polytech sy any amin'ny ZNZ no mitodika aminareo amin'izay zavatra zay. Tsy haiko na mantenevanareo le 16 io, mais je vous dis d'occuper l'espace avant le 25. Kobonareo zay hoe occuper l'espace avant le 25. Za aloha tsy mahay resaka politikako na inona fa tiako fotsiny miaraka amin'ny koko bebe ndry bisou be Judith. Matetika maty henjika fa Fanirisoa henjana le samy gasy. Tsy zay ne manenjika anazy e. Fa ny ekipan'ny Fanirisoa no manenjika amin'ny pasiko amin'izao. I Miaro Ramary, Fanilo, ndry Kanto Malala. Olona niara-nitolona no hitako manenjika anahy sy manao manotasota ny anarako any amin'ny rehetrarehetra any. Ho tanisako anazy eo dia hitanareo tsara mihitsy. Ny ekipan'ny Fanirisoa dikan'izany reo andian'olona rehetrarehetra vaovao rehetrarehetra reo tellement ils ont les mêmes éléments de langage, par conclusion ekipan'ny Fanirisoa. Élément de langage ny zareo hoe kiala tsy nahazo seza. Dia zay ny conclueko hoe ekipan'ny Fanirisoa zany. Satria ny ekipan'ny Fanirisoa no namoaka an'izay voalohany indrindra. Donc par ricochet, on sait. Azonareo? De rehefa miteny hoe rehefa miteny hoe ouais, ny Fanirisoa no nitady ny, c'est elle qui a fait de ses amis des ennemis aujourd'hui. Ny ekipany no tsy mahay ny communication. Rehefa tafakatra tany amin'ny place ny tany izy de nanitsaka ny olona nanampy anazy hatramin'izay. Avereniko, rehefa tafakatra tany amin'ny place ny tany izy de nanitsaka ny olona nanampy anazy hatramin'izay via son équipe de communication. Et à partir du moment où son équipe de communication a failli, izy j'englobe dedans. Je t'ai envoyé un texto et je dis ton équipe. Oui, c'est pas moi ça, mais ça c'est ton équipe. Oui, il me protège. Ça c'est t'es leader, meuf. T'es pas là pour être protégé, t'es là pour l'idée. Mais toi, visiblement, tu ne sais pas. Je redis ce qui a été dit, hein. Fa aza miteny mihitsy hoe zao na zao. C'est sa sœur. C'est sa sœur. Mais ça, c'est autre chose. C'est les copinages, des copinages, hein. C'est comme ça. Ah, zay efa mihinany. Ny fahavalo de tsy Faniry Sernef fa Iry Michael Siteny Fidèle. Eh non, tu te trompes lourdement ke fa izy ke manjaka ao a, izy ke efa miaraka amin'ny Siteny a. Faniry Soa efa miaraka amin'ny Siteny be. Jereo, ndry miteny io zao hoe eritreretinareo tsara mihitsy hoe fa ny Fidèle sy Michael de mody hoe Fidèle be, fa tsy manina ke tsy niteny andry Hanitra. I Lucie Razafindrabe, manina tsy niteny andry Hanitra. I Hanitra sy Fidèle ane ohatra zao e. I Hanitra sy Fidèle ane le affaire Raissa sy affaire Dayako Faly e. Fantatra ndry tsara fa manina zao i Hanitra no nahazo accident tampoka. Rien n'est par hasard en politique. Averiko aminareo, rien n'est par hasard en politique. Tsisy hasard mihitsy na rehefa resaka politika zany a, tsy misy ny hasard. Zéro. Zéro ny hasard en politique. Fa matoa misy an'iny frappe iny, efa noteneniko anareo eny, ils sont capables, on m'a dit. On m'a dit qu'on allait m'éliminer. On m'a dit ça. Izy Faniry Soa mihitsy ny hoe on va rétablir la peine de mort et tout ça. Et on était là. Hein? Quelle est la capacité de tout ça alors? Ils ont des capacités de frappe dans ce cas-là. Visiblement, efa voty izy ao hianatra. Nous, on en conclut que certaines choses. Fidèle miala daholo. Comment Irène, mon amour, cœur sur toi. Esory eo, non, en tout cas, voilà. Hitanareo ny tena hoe nieritreretintsika hoe dangereux be indrindra. Za tena hoe vao nahita an'le tonga le premier ministre iny tsika tsy vita. Vita ny antsika fa iny tsy na élément an-dRavatomanga. Raha Hery Salama zany any. C'est le seul qui a pas vraiment bougé plus que ça. C'est le seul qui... Je dis à Hery Salama que j'allais reconnaître certaines choses de lui quand je regarderai ce qu'il fera. Et là, je reconnais certaines choses de lui. C'est le plus propre. Izy ngamba madio indrindra amin'izao fa izy tsy nanao inona. Izy colonel Patrick. Ah, je rigolais. Ah non, mais... Ah, voilà. Izy colonel Patrick. C'est drôle. Tena za tena nieritreritra mihitsy ina tena anao anondrana be sy ny tariny a. Mais par contre, le côté intérim io ataony zareo io, en fait, on est dans un vide constitutionnel amin'izao. Azonareo? Parce que ny intérim, c'est 3 mois tout simplement, efa firy mois zareo mbola eo ihany a. Zay ny teneniko anareo, il y a une grosse légitimité raha ohatra nareo zany hanongana fanjakana amin'izao, na hanao révolution amin'izao. De c'est le moment. Fa tsisy misy ny hoe communauté internationale hanenjika anareo satria c'est le moment propice, on est dans un vide constitutionnel. Zay. Et là, tout le monde peut faire ce que raha ohatra ny quatre mille miteny hoe he za no président de la République androany, de tonga ny Iavoloha de azo ny fitondrana amin'izao tsika miteny zao satria nous sommes dans un vide constitutionnel. Oh, ça fonctionne en roue libre. Tadidio tsara fa ny SADC manontany ny iverenan'ny Andry Rajoelina en août 2020, en août 2026. Tadidio tsara koa fa il faut qu'ils soient dans la concertation nationale. Zay le mahatonga le FFKM manao an'le hoe réconciliation nationale satria zany any accepté ny fitondrana io. Donc raha na-accepté ny fitondrana io a, de iverina zany a Rajoelina. Zay de zany ny lazana fahasipany Rajoelina tsy eo am-panankarena be noho zao ve za. Cynthia, toi, comme elle, Comme distance du ciel et de la terre. Ary mankasitraka hatrany. Ah, bisondry. Nefa ny risiko kosa aloha tena niova vao nahazo seza, fa milaza fa ho an'ny tanindrazana e. Amin'io kara mody de fanina rehefa tenenina amin'le commentaire, hitanareo tsara mihitsy satria bravo chérie, hitanareo zay. Moi, là, je parlais avec vous à cœur ouvert parce qu'il y a ma copine qui me dit: «Cynthia, tu es trop technique et il y a beaucoup de monde qui comprend pas forcément les choses et tout, et il faut que tu parles quand même manao langage ou hitany olona koa hoe t'as pas changé ni quoi que ce soit.» Je n'ai pas changé, les amis, hein. Mon amour pour la patrie, c'est toujours la même chose. Ny fitiavako ny tanindrazako malalako a mitovy foana, fitiavantsika ny tanindrazana malalatsika mitovy foana iny. Je ne déroge pas à ça. Raha tanteraka zany ny tsy resaka fihavanana. Tu sais, en politique, il y a pas d'amitié, tout est question d'intérêt. Avéré qu'en politique, il n'y a pas d'amitié, tout est question d'intérêt. Moi, mon intérêt aujourd'hui, c'est l'intérêt du peuple. Ny intérêt any Gen Z zay niady hatramin'izay koa, raha nareo ny défendre ny intérêt anareo am'izao a, de mandehana alohan'io, fa io a iongany io fitondrana io. Ny fahitako anazy a, de iongany io. Ny olona rehetrarehetra tsisy manaraka an'le Michael, ny olona rehetrarehetra koa tsisy mirevany Fanirisoa, ny olona en interne ao a efa leo andry zareo a, satria hitandrareo mipasy a fa tsy milay. Ça, croyez-moi, c'est de sources très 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 sûres. Zay olona rehetrarehetra tsy manaiky an'ireo karanareo de potehandry zareo, de ireo karanareo zao no mitondra ndry le Avarosen, ndry le Akbar Ali, ndry le Irijeny. Tiako tenena, nomeko anareo ny anarany, za tsy miteny hoe karana rehetrarehetra, fa reo le Garib Sakotali Shemir, satria reny ny financé an'le combat e, financé an'ireo reny no natondra, reny nitondra vola be eo amina carton ndry Avarosen sy ndry Irijeny tao amin'ny Capsat. Fantatra antsika daholo zany e, fa hoe a même preuve, même preuve, ahoana moa ny anina ntsika malagasy nahita ny fivezivezeny 4x4 ngeza be dia be tao amin'ny Capsat tao? Tsika ve jamby vahoaka firy ny nahitana azy tao e? Fa aza mampime mody preuve sy ny diffamation, nefa zavatra évident, nefa milaza fa ho tia tanindrazany. Comment? Ah oui, j'ai vu. Donc mangataka mba tsy cible spécial. Ah, ny anazy ny problème ny PPR iny président iny efa manana plainte any amin'ny Amnesty International, de zareo zany déposé an'le plainte any. Tsy zany déposé an'le izy a, fa olo amin'ny fitondranao ihany, de ndana jereveo iza. Za koa raha za mbola mame piste anareo, na za koa mbola tsy nahita le information hoe iza, nefa fantako hoe iza le izy a, fa to mbola tsy mitotona any aminareo, sa nareo mody anina, sa nareo mody zefa. Zaho a de tsy hiteny intsony, juste mise en scène fotsiny. Possible mbola taverina kiny a, tena possible be iny ka. Zay ny tena anako hoe nareo zay voavidim-bola ndry mikolo na de conseiller technique raha nareo a, il en va de votre responsabilité miverina sur le terrain avant le 25 février. Je répète, il en va de votre responsabilité de revenir sur le terrain avant le 25 février. Rehefa après an'io a, de votitra vitany atsika. Après an'io a, de votitra, on n'a plus la main, on n'a plus le pouvoir, nous ne serons plus maîtres du jeu, satria le 25 io a, efa nyteny anareo hoe be acteur be de be, fa ny sasany raha tsy fantako a. Za mijery a, normalement je vois, je connais ça, c'est l'équipe anty, ça, l'équipe anty, ça, l'équipe anty, ça, l'équipe anty, fa misy affiche ao a, tsy fantako hoe avaiza, tsy fantako hoe avaiza. Moi, je connais les politiques, on était dans le même combat contre ny tam'izany kalarina no nanenjikenzika be anay. Je connais hoe oviana andrareo ny saika andeha iny tamy le 16 iny, tsy haiko hoe andeha any fetsika sa tsy, fa moi, za miteny anareo fotsiny hoe ie misy ny cyclone, fa ny feuille de route ny sasany a ndrareo, moi, eux, ils ont des objectifs et des feuilles de route. Ny équipe ny sasany ery amin'ny any ery, faut que vous soyez maître du jeu là. Zenzy. Tena moi je vous conseille hein, fa raha zany de vitany anareo lohanareo rehetrarehetra efa hita daholo. Ianao mikoly efa eo national, fa ianao kosa rehefa tonga eo Rajoelina de tu seras rien. Ta place de conseiller technique là, ça va être rien. Et tu seras la première cible. T'inquiète pas, là, eo ianao ataony zareo sorona. T'inquiète pas, hein, c'est ce qui va se passer. Hein. Mila mijoro ny Gen Z. Mila miray sy mifo tena zany tena anareo fa là j'analyse la politique. Jereko. Zavatra tsy tiako a, ny zavatra hitako a, ny volamena be dia be mivoaka amin'ny tanitsika io a, manana légitimité ondry zareo de tsy afaka tenena hoe zany hoe ahoana re zany e? Ny olona tompon-tany misy harena volamena eo amin'ny tany eo tsy afaka miexploiter anazy, fa olona manana le certificat iny zany afaka miexploiter anazy a, de hoe mody lazana hoe harena mpanjakana, nefa le vola raha miverina any am'le olona manana ny certificat iny. Kobonareo ve le fandehany? Tsapanareo ve hoe tsika zany a Malagasy a, ny tongotra antsika zany a manisaka tanina volamena, fa io volamena io zany a tsy hiverina amintsika fa omena ny karana, omena ny mpiasan'ny karana, ny mpatsaka ny karana sy ny mpanasa lamba ny Dayakofaly. Ny Siteny, je crois qu'il est ici en France. Fa asan'ny Siteny ve zany? Asan'ny Siteny ve manao ana diplomatique? Il est là que pour faire la loi, c'est le président ny Sénat, ny Assemblée nationale. Il est là pour faire la loi, ny asany a de manao la loi. Nefa qu'est-ce qui s'y passe? Manao voyage aty a, satria te tonga tamin'ny many ngamba ny raha colonel aty andafy. Nareo hoe manao courant hoe nankaty andafy raha colonel. Sy mbola hono no hono no nahenoko an'izay. J'ai pas encore la confirmation. Fa i Siteny hono de efa aty. Mameo no nahazo audience atao amin'ny Élysée zay anampidirana an-dRamichael. Ramichael raha tsy diso aho tonga tamin'ny maly maraina. Raha araka ny fitenena renseignement taty amiko taty. Ny tena tsy azoko de lasa miady an-trano la Gen Z sy ny diaspora, ary zay tsy miady an-trano raha ohatra hoe ndre manontany hoe za hoe mifankahazo amin'ny Nathanael oui, za hoe mifankahazo amin'ny Dany oui, za hoe mifankahazo amin'ny Ando oui, reny a niara-nitolona reny ny voalohany niara-nitolona niaraka tamiko teny rehefa nanao manifestation de teny foana reny. Za tsy nahita ny Fanirisoa e, fa reny no hitako. Le pte Marco, raha ohatra ndry manontany hoe za hoe mbola mifankahazo amin'ny Marco, mbola mifankahazo tsara amin'ny Marco za. Reny hitako nitolona foana hatramin'izay, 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 hatramin'izay. Ny diaspora mpitolona zany mbola eo foana, ary mbola mitsangana foana. Fa zay tsy nisara-bazana mihitsiny. Ny olona anankiray ihany namadika anay de i Fanirisoa. Fa raha ohatra hoe ireo a, i Nathanael, i Ando, Dany, Nathanael, i Marco, ny diaspora zay mpanohana foana tonga eo foana. Tonga eo foana. Ary zay mbola za tsy miady amin'ny Dany. C'est une personne que je respecte beaucoup. I Ando koa olona mahafinaritra be. Ny ekipan'ny Ravalomanana hoe zay ozy izy tsy afaka miteny. Fa zay ato aty ambadika aty, ny ekipan'ny Ravalomanana, moi je suis pas du tout team, fa mbola mifankahazo be aminahy. Dikan'izany hoe mbola misy an'le solidarité enjana be a au niveau de la diaspora am'izay. Sa tsy hoe saratsaraka mihitsy zay a, fa ny zavatra hitanay hoe zay a le zeny sasany rehefa tonga tao amin'ny fitondrana izy. Ary nenjehana mihitsy, hitako tsara mihitsy fa nenjehany zareo ny ekipandry Fanirisoan'indry Dany sy ndry Ando e. Logika be raha ohatra hoe Ando na hoe Dany no mahazo ny ambassade e. Maninona no tsy omena anazy? Moi je comprends pas. Olona niady sy nitolona reny. Ary niady hatramin'izay reny. Maninona tsy omena anazy? Ça, moi je comprends pas, hein? Raha ohatra hoe olona tokony hoe omena ny ambassade a, na hoe omena ny anankachon io a, hoe. Olona niantso ny tolona ho amin'ny vahoaka hatramin'izay no tokony omenany reny toerana reny, fa mbola fosany eo. Averako aminareo hoe mbola fosany eo, mbola fosany eo. De nous, en tant que diaspora, on se sent lésé. Ny zavatra rehetrarehetra nataonay rehetrarehetra zany nefa ny financement ne samy nanome daholo hoe reny olona reny tanisako taminareo reny sady nameny volany, mbola nameny ainy tao e, fa tsy hoe anina fotsiny hoe ana, fa nametraka ny ady ny zanany. Ny sasany miaraka amin'ny tolona aminay, Gen Z, zanakany zareo miaraka amin'ny tolona aminay. Tsy haiko nakobonareo. Nous, en tant que diaspora, on était solidaire à fond et on est toujours solidaire. La logique des choses, ça devait être Danina hoe Iando no ambassadeur. Tsy olona dondrony reny. Izy ny tiany efa tsy hita intsony e. Ary raha ohatra nisy olona niady aza nareo ka nahita ny Fanirisoa nilatsaka teny an-dalambe. Rehefa Fanirisoa mobiliser olona de 10 personnes. Za mobiliser olona firy personnes, Andriano mobiliser olona firy personnes. Je vous répète, hein. Rehefa Fanirisoa mobiliser olona de 10 personnes. Za mobiliser olona, hitanareo tsara zay any préfecture, moi je crois que j'ai mobilisé le plus de personnes. Tout ça pour vous dire hoe tsy hitanay izy tamin'ny voalohany. Zay tonga de élan de solidarité. Vao manao manifestation anankiray ary de tonga za. Vao manao manifestation ndry za de tonga ndry zareo. Ka ahoana zay nilazanareo fa tsy mirahina zay? Mirahina tsara ka. Fa ny anay, logique anay kosa hoe io olona niady ndry Danisy, ndry Ando reny olona niady hatramin'izay reny, fa maninona tsy omena toerana? Satria mibloqué ndry ny équipe Fanirisoa, tsy azo toerana zany zay, tsy hanome toerana an'io zany. De ohatr'izany koa zany e, de izy le mody misesasesa io miady seza, izy zany tena miady seza zany zay ne tsy nanontany e. Eny e, za aloha niteny any, niteny tany am'le Michael fa logika beko zako zavatra ny volako nandeha natotonako tao sy ny heriko tsandriko natotonako tao sy ny rehetrarehetra natotonako tao mba tokony hoe tafiakatra kosa ny namanay anankiray mba tokony nampidirina tao Fanirisoa zay tamin'izany fotoana izany, nefa tsy zay no nataony. Nahitakitaka mihitsy ny tamin'ny voalohany. Moi, je raconte l'histoire parce que c'est fatigant, hein. Donc yeah. Zay mihitsy mpinoana bulldozer ihany no mbola zany hoe tsy mahazo miteny ratsy intsony. Za koa raha teo niteny zavatra tena niteny azafady mihitsy aho fa j'étais pas très truc et tout, mais voilà. Mbola rovina ono ilay remaniement gouvernemental e? Cyclone zao mandeha de ho hitantsika hoe ovina remaniement gouvernemental, fa cyclone zao mandeha. De zay ny teneniko hoe io misy cagnotte nataonay Telda Rapetsambava, Jean-Luc, de za koa tsy nampianary mamany nangataka zany tamin'ny fiainako, fa ny asa foana ny asako. Je ne sais pas demander ni quoi que ce soit. Là, j'ai mobilisé daholo ny olona fantako rehetrarehetra, ny mpandraharaha, mpanao politika, ny artiste, ny président d'association zay nampiko be de be. Anjaranareo zao mamerina anazy ho any Toamasina. De mijereko hoe jereko, tadidio tsara fa zako rehefa mahita an'io ohatrany hoe za ki tsy afaka maka sary miaraka amindrina ohatra zany jereko tsara mihitsiny. Je me souviendrai. Ny afaka partagenareo maximum, afaka ataonareo rehetrarehetra, fa za mijery. C'est pas une question, za tsy hoe ultimatum, fa jereko fotsiny hoe cause nisa zany tsy ho devandeko intsony amin'ny manaraka. Ouais, j'ai la gorge séchée. Merci, félicité, coucou ma félicité, coucou ma chérie. De zako no lazana fa sipan'ny Rajoelina. Raha hiondrika tsy ondrika amin'iny mihitsy. Raha andohalika tsy andohalika amin'iny mihitsy koa. Sady vulgaire be miteny ratsy. Fa misy fotoana. Mampanopa ny tena misy fotoana mihitsy mampanopa ny zava-misy, ary za tsy zay efa tena nareo hoe tena miezaka mihitsy hoe tsy teny ratsy tsony mihitsy. Tena zay no ana ny misy alefa zarana teo a. Il faut enlever ça maintenant, satria firy taona tsika teny ratsy nanompa ny Rajojo teo? C'est quand même assez, hein, zao tsika tokony ihany efa lehibe zao. La stratégie de ceux aux manettes actuellement, c'est de diviser les Malgaches pour mieux régner. Zay mihitsy tena tsarasarantsika vahoaka malagasy. La solidarité est la seule façon de sauver. N'en déplaise aux rageux qui ne pensent qu'à leur intérêt personnel. Zay mihitsy ny solidarité mihitsy. Moi, hitanareo, ny adintsika rehetrarehetra iny, solidarité atsika no natonga atsika tafavoaka tamin'ireny. Solidarité atsika io a, hitan'ny Comoriana, hitan'ny Afrikana rehetrarehetra hoe tena enjana be mihitsiny a reto vahoaka malagasy rehetra efa tena mirahina. Tadidio tsara, nisy ny combat sur le terrain, fa ny mobilisation ny diaspora na tonga an'io international. Raha ohatra iny sur le terrain iny fotsiny a, tsy na de nakaiza iny, fa ny mobilisation ny influence rehetrarehetra zay nanondro hoe io fa misy zavatra tsy mety ao Madagasikara ao. Zay teny vazaha, je vais faire une allocution en français bientôt là. Fa iny a no nahatonga antsika tafavoaka, c'est notre solidarité. De ny olona rehefa mampiditsitra antsika an'le hoe fiadivana foko io a, rehefa ny olona zay any amy deux clans, ohatrindry le colonel Michael zay mampiditra ny navany rehetrarehetra, tandroy rehetrarehetra, ary tena hoe mametraka de côté ny Merina, c'est pas une bonne chose. Erreur any Ravalomanana reny a, erreur ny i Andry Rajoelina reny a, de mametraka malamaloha reny, de anao zany ametraka curly zay zany ny tadiavinao atao. Moi, je te dis hein, de toute façon, iny zavatra nataonareo rehetrarehetra reny a, le fait que vous soyez sectaire et le fait que vous avez laissé toute une grande partie des gens hoe niady sy nitolona tamin'iny fianiny iny. Moi, je suis juste la représentation, de misy antony iny nareo a homme de clan fa tsy homme de nation. De rehefa ny olona tsy homme de la nation, nefa samy les tenues militaires, tanareo le tenue militaire iny a, il a mis le tenue militaire. Rehefa niteny izy hoe ravana CNI, ravana ny HCC, ravana ny rehetrarehetra, rehefa miteny izy miaraka amin'ny tenue militaire iny a, misy obligation izy miteny marina quand tu es en habit de militaire, parce que tu sers la nation. Nasoriny ny tenue militaire iny pour ne plus être frère d'armes de Patrick, amy dikan'izany hoe afaka apotehako hoe lahy reny a. Nareo a mijery an'le izy a ohatrany hoe anina je ne suis plus aussi, je suis en tenue ihany, fa je suis en tenue, izy aussi izy nametraka ny ma militaire anazy. Ny dikan'iny a, de attention Patrick, on n'est plus frère d'armes, donc je peux t'éliminer. Zay ny dikan'iny. Patrick, colonel Patrick ny tiako tenena amin'io. Nareo a, rehefa mijery zavatra, de jereo daholo hoe fa manina izy nanarany le habit de militaire e. Ianao manao, quand tu t'habilles dans les habillements de l'administration, surtout militaire, de misy antony be daholo reny. Ny perquisition, nisy resaka perquisition koa tary, tsy haiko tsony koa iny. Tena marina fa ny diaspora ny tena mampahomby ny tolona 2025 iny, tena marina zany ka. Et je vais vous dire que c'est toute la jeunesse de la jeune diaspora. Tena za tena ohatsika tena j'avais le cœur, vous savez pas comment j'étais fière, tena fière za nahita ny jeunesse ny diaspora international nanaovany zalahy anazy, ndry Océane, ndry il y avait tout, ndry Lova Love be, mais izy moa tsy hita, tsy fantatry ny olona tsara, nisy koa tsy tia nanaovana publicité, ndry Botakely, ndry Vania Vaiana, reny rehetrarehetra reny, Shams, ndry tout le monde. Ah, même Arc, je dis, ouais, il n'était pas au début. Tout le monde a parlé. Tout le monde a parlé du problème. Tout le monde s'est impliqué. Et pourtant, hein, personne n'a fait le suivi. C'est la jeunesse, c'est dommage parce que la jeunesse ne suit pas. La jeunesse vit dans l'instant, dans la passion, dans l'espoir, dans le cœur, mais ne suit pas, ne fait pas de suivi. Et pourtant, le suivi, c'est important. Fa raha ohatra ny jeunesse nanao suivi an'ny zavatra misy teo a, de fantany hoe le combat a été lésé. Raha vo Fiaviana sy fiondronana no mandeha, de resaka tsy izy tsony, tsy izy avy any sady faible be ka zay ny fandehany ao anatiny ao any. Hitanareo fotsiny Luc Hervé le miteny hoe zay tsy mila bourse zany ha. Quand il dit ça, bon, à l'époque de le Andry Rajoelina, c'était valable, mais maintenant ne atandroy daholo eny ao anatiny any hoe président ny ina moa no tiako tenena amin'ny PDG, ny directeur général ny finance publique Antandroy. La plupart des directeurs généraux sont des Antandroy, des ministères. Moi, je regarde juste, hein, j'analyse, je conclus. Il a placé tous ses amis le hoe comité technique civil izy ary efa tsy vitany ary mikarakara an'ireto anaky efatra reto. Efa anteneniko anareo reto colonel anaky efatra reto tsy vitany ary mbola ampidirina civil koa, tsy hifamono olona, tsy hifamono ao daholo sy hiady ao ny olona amin'ny fitondranao no tena miady be. Ka moi, je fais que constater. Tu es ce genre de personne, je te prie de ne pas m'insulter ni de dénigrer mon intelligence puisque j'ai reçu une éducation. Il nous faut un véritable homme d'État, mais c'est pas lui. Visiblement, c'est pas lui, il est écœurant. Il est écœurant, je dis, il se met à genoux, pas pour prier, pas que pour prier lui, hein, devant les Corans. D'État est certainement un énième politicien véreux nul qui n'est là que pour se faire du bien en tuant le peuple malagasy. Il y en a marre des girouettes intéressés par la place pour l'argent. Ouais, on est d'accord. Donc voilà, je vous invite à m'envoyer des étoiles. Je vous invite à partager la page. Je vous invite à donner des bonnes avis aussi sur la page. Je vous invite à tena hoe les copains et les copines, c'est le moment ou jamais. Je vous invite à ito live ito a zarazarao ataovy au maximum, fa raha tsika tsy tafidina eo aloha avant le 25 février ty mifavahantsika démonstration de force ny Andry Rajoelina, 80 000 cas en l'espace de 12 heures, 80 000 cas de réaction, plus que neny Fanirisoa, plus que les colonels Michael. Ça veut dire que ce gouvernement-là est impopulaire. Averiniko aminareo, ce gouvernement-là et ce fitondrana là, ce fanavaozana là est impopulaire. Les gens, ils savent pas cela, que ny internet ne mandeha be et les informations circulent très vite. Misy zavatra mbola tsy afaka avoakanay a, satria noho ny mbola tianay hoe ah, tazotazona eo ny zavatra, mais à un moment donné, on pourra plus et là, ça va être difficile. Raha mandresy ve ny tolona ataonareo, de efa fantatra ny anarany ho apetraka ao fileo. Tsy maintsy hoe militaire aloha no maka le directoire, de raha ohatra le militaire miteny hoe ianao no atao filoha, de on sait pas qui sera. Je peux pas vous dire hoe izy, ça dépend de hoe iza no tonga eo. Raha ohatra hoe ny ZNZ no tonga eo voalohany, de ndrareo no mahazo an'izy voalohany, fa raha ohatra hoe fitondrany sasany ka hoe midina trano tapoka raha Andry Rajoelina, de fantatry ndry hoe iza ny apetraka any zareo eo. En fait, ça, ce sont les jeux politiques. Tu peux pas être sûr hoe à 100% iza ny apetraka eo. C'est ça, les jeux politiques. Na indry raha moi, j'étais élu de la République, je peux te dire que jusqu'à la fin, tu ne sais pas hoe tafiakatra ve ndry sa tsy, nefa tsy mahavita ny eto afovoantany, de aleo hoentin'izay mahavita zay mihitsiny. Moi, j'étais la plus jeune élue de ma ville taty andafy. J'ai appris la politique comme ça, fa tsy fantatra ndry io hoe na de hitandrina. Moi, j'étais au conseil municipal ny Rueil Maison, de hitandrina iny mivote iny arandry. Quand tu votes et tout, de tsy maintsy hoe manao proposition zany. Ohatra zao hoe ny groupe ndriny no azo voalohany indrindra be de manao proposition, de rehefa manao proposition, de na le olona proposé ndry atao maire iny ara, afaka ny olo anatin'ny même équipe ndry misy anankiray koa miteny hoe za koa te ho maire azondry, de eo de mivote contre hoe za, de manao vote eo, de. Sûr ndreo eo maire eo, parce que tu passes encore dans les votes. Après, ça dépend ny resaka hoe c'est le resaka force. C'est pour ça qu'on parle de stratégie. Il y a plusieurs forces là. Il y a la force des TIM, il y a la force des HVM, il y a la force de tous les partis politiques déjà qu'on connaît, mais on sait aussi que misy ny force andry azo ndry tahina, misy force be dia be ao ambadika ao rehetrarehetra ao manana ny milanja anazy zay nanao présidentielle rehetrarehetra reny e, manana force reny. Ce sont des forces qui vont contre le raha ohatra misy anina zany ana de pouvoir, destitution du pouvoir, de tsy maintsy mipetraka azy. Eux, ils pèsent sur la table. Fa raha ohatra hoe tsy resaka vola no atao force ao, fa resaka hoe conviction sy ny tariny, de vous verrez, ce sera autre chose. Fa raha ohatra nareo mieritreritra hoe reo ministre reo tsy nametraka, nareo me fa za manana sary be dia be am'le vola napetraka. Je ne mets pas pour l'instant parce que c'est pas intéressant, fa manana ny sariny, satria tonga de fantatra hoe sary nakan'le sary ministre iza, olona teo ministre iza no nanao an'ity sary ty. Zay mahatonga anahy tsy mametraka anazy, satria ça mettra en porte-à-faux les ministres qui ont pris en photo le vola napetraka ny ahazahoana toerana. C'est tout. Déjà, je suis une femme de parole, je ne donne jamais les noms des gens. Anjaranareo foana miteny hoe ndana, rehefa miteny hoe ndana, de daviny ihany ny 40 soldats militaires russes de efa tafiditra amin'ny tanintsika tsokosoko tapahana andradala de niditra ho any kafara. Je remémore beaucoup de choses. C'est là, c'est une vérité, c'est Siteny qui l'a dit. Rehefa mitady preuve, de ndana mitadiava preuve amin'ny Siteny. Hitanareo tsara mihitsy fa les armements, c'est arrivé, mbola hisy armement koa, resaka hoe flotte mobile ho tonga ao Madagasikara koa. Jerenareo tsara partenariat russe. C'est bien teneniko anareo hoe c'est bien d'aimer les Russes, c'est très très bien d'aimer les Russes et tout, c'est très très bien, mais les Russes n'ont pas d'argent, tsy manam-bola ireo. Les gens qui ont de l'argent, c'est la Chine. C'est très très bien d'aimer les Russes, hein, mais les gens qui ont de l'argent actuellement, c'est la Chine. La Chine a la thune, les Russes n'ont pas. Izy manao partenariat miaraka aminy, de basy nomeny anao, basy eo manome sakafo ny vahoaka malagasy izay ao anatin'ny boina zao. Tiako tenenina hoe misy cyclone io, basy ve avelan'le malagasy nareo influenceur reto a ndreo tena zay tsy mpanakorotana fa zay manalyse, ary zay mihitsy ny andeha anakorotana ao Madagasikara ao. Fa za fotsiny no miteny hoe nandana nareo Gen Z a eo amin'ny place du 13 mai, fa raha zany de vita ny atsika ny aditsika nataontsika tamin'ny 25 reny a, ny lohantsika rehetrarehetra efa tali Andry Rajoelina daholo iny. Ary le Andry Rajoelina, je peux vous dire que c'est un rancunier, c'est un rancunier. Potehanareo nisy namako a niditra tao anatin'io fitondrana io, efa nitenenina ihany izy: "Aza midimiditra ao ianao fa ny pony empoisonnena." Verina nody niaraka tamin'le Andry Rajoelina zany, verina nody tena hoe sany teniteninina sakafo ninona, sakafo tany Avoloha no saika nafaty azy. Avereko aminareo hoe sakafo tany Avoloha no saika nafaty azy. Ah bah oui, hein, c'est le jeu du pouvoir. Fa aza miteniteny mihitsy ny nareo any amin'ny diaspora zay aty diaspora nanampy foana nareo ny jeunesse, ny Gen Z, ny la fanampiana tany Madagasikara reny, zay no nanomatsy vola nareo. Tsy amin'ny sakafo mbola zay mbola mamatsy koa nareo zao a Toamasina mijaly io, mbola zay diaspora mbola miady manao cagnotte andefasana vola any Madagasikara, fa zay aza enjekenjehanao ohatr'izany foana. Rehefa mila vola nareo a de mahavita miantso anay, fa rehefa misy zavatra anina, de mody hoe nareo diaspora manimba zao, manimba zao. Zay diaspora mbola mamelona anareo e. Ny PIB tsy ny karana mihitsy mampitombo ny PIB ao Madagasikara, fa mbola ny PIB, mbola diaspora mbola mipese lourd amina milliard, fa aza mampime. C'est quoi le délire de Michael à revenir? Ah bah oui, c'est pour dire à Patrick que ils sont plus frères d'armes et comme ça, s'il est éliminé, le pauvre Patrick, franchement, il me fait de la peine. Tena eny ranga iny angamba ny olona tsotra indrindra hitako hoe raha ty tany ty, raha ohatra hoe mahita olona tsotra za, de le colonel Patrick iny. Tena tsotra iny ny itiavan'ny olona an'iny a. Tena, moi je vous dis, hein, en tant que personne, je l'ai parlé deux ou trois fois, lui. Deux ou trois fois quand on était à Madagascar, je parlais plus avec son frère et tout. Fa iny ngamba tsy ao anaty iny le hoe tsy ao anatin'le anina indrindra, nefa iny ny enjehana indrindra satria tsy nanaiky an'le Filatex, dossier Filatex nahatonga anazy natao tao ohatry reny. Ah, il a entubé tout le monde à la vitesse de la lumière. Ah oui, à la vitesse de la lumière, il a entubé tout le monde. Quand je dis tout le monde, c'est tout le monde. Hein. Un pecno de guignol qui n'est pas fiable. Il n'est pas fiable dans sa mission, il n'est pas fiable. C'est une girouette. Il ne sert pas le peuple. Hein. Jereo tsara e. Tenancière de bar ny vadiny. Tsy vadiny zany iny a. Fa mbola sipany iny. Hitanareo le première dame malaza anareo iny, tsy vadiny iny a, olona mpiandry. De olona mpiandry a, fa le première dame iny a tsy vadiny. Vadiny iny ao Antsirabe, tsy hoe ony zany fa ny ana fa tsy efa fantako hoe tsy vadiny iny. Iny tenancière de bar iny tsy vadiny iny. Jereo tsara, tenancière de bar volamena ngeza be ohatr'izany no anaovany amin'ny tanany amin'izao. Volamena ngeza be ohatr'izany no anaovany amin'ny tanany amin'izao. Première dame ozy izy ny zareo resa miteny anazy amin'iny tenancière de bar iny, avereniko eto. De rehefa nytenena de elle profite de tous les privilèges de la première dame. Mais elle n'est pas mariée avec les Patrick. Tsy les Patrick, elle n'est pas mariée avec les Michael. Tsy vadiny raha Michael nefa miprofite a ny place na première dame. Tsy vadiny raha Michael, olona mpiandry nareo zany a, lazanareo fa mpiandry izy a, de hoe mpivavaka be de ana fa mpiandry, fa tsy io vadiny. Tsy io ny vadiny. Tsy io première dame io ny vadiny raha Michael. Nefa jereo tsara. Afaka alefa alatso 24 heures mada takeo eto. Fa fantatra ny zareo zany. Fantatra an'ireo journaliste rehetrarehetra ireo zany hoe tsy iny ramatoa iny no vadiny raha Michael. Nefa mandany volam-panjakana. Mandeha jet privé, mandeha anary, mandeha anary, manana ny rang en première dame, mais c'est pas la première dame. Tsy no vadiny le Michael. Olona mpiandry sa vie dans ça. Dikan'izany hoe mody hoe mpivavaka be a, fa jereo fotsiny na ny fomba fiainany ary. Tsy fanambady, tsy vadiny iny ramatoa iny. Tsy manana légitimité mihitsy ny ramatoa iny a, hoe azona place na azona ininona na hoe inona moa no tiako tenena, mahazona an'le place na première dame, fa ny vadiny, tena vadiny no tokony naka an'iny. Ohatry ny ka Cécilia Sarkozy. Tsy maintsy nisaraka tamin'ny Cécilia Sarkozy, Sarkozy zay vao nametraka ny Carla Bruni. Tadidio tsara fa raha ohatra hoe ka Hollande indray miaraka amin'ny Valérie Trierweiler sy Julie Gayet. Valérie Trierweiler était la première dame, Julie Gayet n'a jamais été reconnue par l'État français comme une première dame. Tsy première dame io. De andana jerevany amin'ny anany fa ny vadiny a manan-janaka telo izy, de tsy miaraka amin'io ny zany, tsy miaraka amin'io. Manan-janaka telo izy a, fa tsy io, tsy miaraka amin'io ramatoa io. C'est pas la première dame, de ndana ndray hoe mendray ny dossier, mendray ny ana, fa ndana jerevo any, ndana savao. Zahako tsy zahako any. Les journalistes sont là pour ça, sont là pour dévoiler pour tout ça, fa manina ndrareo tsy midévoiler an'le izy. Manontany anareo amin'izay hoe fa est-ce que la liberté d'expression est-elle vraiment valable à Madagascar actuellement? Est-ce que cette liberté d'expression là tena misy ao Madagascar ao? Asa miodikodina mihitsy hoe tsy première dame iny. Sipany ra colonel iny. C'est même pas sa concubine ko ny ary amin'ny any ary amin'ny sidarine natsona niakatra. Naraka ato fa mivoaka daholo ny dossier. Ananana ve za miprove zany ny olona rehetrarehetra efa nandefa an'ilay statut nalefana daholo ny texte olona akaiky ny zareo nandefana anazy fa za mampime. De anjaranareo no mijery, tsy vadiny iny. Tokony tena verina une bonne fois pour toutes ny népalisation. Il faut revenir à la népalisation. Moi je vous dis, placez-vous avant l'équipe de Andry Rajoelina, fa l'équipe de Andry Rajoelina, ils étaient en train de faire une démonstration de force. Et il faut qu'on occupe le terrain avant eux. Là, il faut qu'on se positionne au troisième pouvoir. Tokony tena verina une fois pour toutes l'indépendance. Mafia karana zao eo mbola mitondra ny tantsika e. Zay. Ary za aloha de c'est moi, je suis pas d'accord du tout. Ary ireo mpamadika tolona sy tanindrazanareo, tena sérieux, il me dégoûte, il me dégoûte. Tena ndre hoe tokony hoe amina milliard ny miditra am-paosy malagasy re. On aurait fait une émergence d'une centaine de mpandraharaha malagasy multimilliardaire pour contrebalancer reo karanareo a zay mampiditra amina à base de 800 milliards. Ahoana zany re olona io zany a? C'est compliqué, hein, c'est compliqué. Ny première dame malazanareo any io a, c'est pas une première dame, tsy vadiny le Michael io. Ny olona rehetrarehetra tsy samy tena zany savatria manina ouais manana ny diffamation, diffamation, c'est pas sa femme, fa aza mampime na miova avy io fitondrana io de mety azo toerana amizay ianao sa mety moi, je suis toujours, moi, je sers le peuple, je sais pas comment vous dire ça. Za quoi de ny vahoaka aloha no mandeha aloha. Raha ohatra io fitondrana io a, peu importe ny fitondrana itondra io, ka tsy manaraka ny hetahetam-bahoaka zay a, ny fangatahanay a de lutte contre la corruption, lutte contre la pauvreté et ny transparence. Nous, on a demandé ça, zay ny zavatra nangatanay. Rehefa io ligne io tsy manaraka eo a, de on n'est pas d'accord et on sera pas d'accord et les intérêts du peuple passent avant les intérêts communs, les intérêts personnels. Ça sera toujours comme ça. Après, la serveuse dans un resto boui-boui, venir tenancière de faire ça, puis la remarque des conneries dangereuses de première dame. Ah, mais tu sais très bien que c'est pas une première dame. Nous sommes d'accord. Va aller chercher les services de renseignement. C'est pas une première dame. C'est pas sa femme. Il a trois enfants avec une autre femme. Ah, ary mba aiza marina be de hitany olona kia zao hoe be molotra zany hoe hitany nisy namako nahitana azy mividy mofo tao anatina boulangerie. Je sais plus si c'était dans le sud, hein, mais je sais plus c'était où, à Avignon, un truc de genre là, parce que fa manina tsy mifianarana ny tamaina za ozy tonga de gaga be mihitsy io be molotra. Ah, j'ai dit, lui-même, il s'attendait pas, parce qu'il pensait qu'elle était à Dubaï. Tu vois? Je dis, mais il fallait. Ah, j'en peux plus. Il fallait, quoi. Hein, il fallait envoyer. Hein. Ary aiza ikala ohatra tena any Avignon any hono fa tsy haiko hoe Avignon sa tany amin'ny sud de la France nahitany andralahana azy parce que tokony ah, j'étais choquée aussi, je ne m'attendais pas. Je dis, ah, mais c'était elle et tout, ouais, c'était elle, c'est wesh tena tsy nahazaka an'le début. Fandrisy Rajojo ohatrany boko aza mampimely ty a zareo ny aza mampiteny-dratsy fa tonga de voatendry hoe Rajojo saky hiteny-dratsy fa aza mampimendry. Alors, mamanay raha ny antso anahy de ny tantinanay ny antso anahy fa ndrareo tsy mahafantatra ia de ozy izy hoe ianao ka miaraka amin'iny Cynthia za comme ça anao ampiasana satria mamanay manana ny Alzheimer de ozy ah mama aza miaraka amin'iny fa ny anahy Francis ihany ny tiako. Ah, j'en peux plus, mais moi, je rigole, hein. Tantinanay ka miaraka amin'iny eh tati, quand même, t'as pas vu que c'était IA? Ah, nde lanitra za koa sady te hime anao any hoanina mampime terena terana ve no maika sa ny hoavin'ny zazatsika kelongo malagasy? Ny hoavin'ny zazatsika malagasy ny tena important. Za aloha ny any tena anareo voalohany indrindra tsy any amin'ny toerana mihitsiny izy miteniteny toerana io a satria élément de langage ny équipe ny Fanirisoa io. Donc moi, je désigne directement parce que ça commence à me non ny équipe ny Fanirisoa no manao ny élément de langage io. Hitantsika tam'le miaro Fanilo, hitantsika tam'le Louisa zay miaraka amin'ny Fanirisoa tany amin'ny anniversaire-ny. Fantako hoe ahoana namoaka andrareo any carte d'identité quoi. Ça passera par procédure. Moi, j'en parlerai pas, j'en parle pas, c'est manina tsy miteneny quoi satria je passe par les procédures légales. Donc rehefa ohatra ana de voilà, ça va passer par les procédures légales, ça. Je sais à qui j'ai donné ma carte d'identité. Fanampiana olona nanaovako an'iny. Hitanareo anina, fanampiana olona nanaovako an'iny. Esa no le olona fa saika nomeko ro azy, saika natotona ka za aloha no mahita an'iny a. Tsy tonga de hoe migadra hoy tiana sy tia fa namono olona. Ah, j'en peux plus. Non, mais c'est vrai, hein. Ah ouais, je rigole avec vous, vous me faites trop rire. Ndry ary ty efa tena meme be za ki tapaka antsinay za ko am'izany a sady ombe ozy kely ohatry za ko am'izany a vadiko no mandefa anany ety Cynthia ty ndray nanaovan'olona ndry ah, quand même, c'est le couple le plus improbable, tsy hoe zavatra improbable indrindra no nalefandrareo tsika. Ah, quand même, ils sont quand même fous, hein. Ils sont quand même, mais ça a profité à Andry Rajoelina, hein. Il a surfé sur ma notoriété et ça, c'est un bon communicant, il est très bon. Ça, une perte en termes zao a, et je peux vous dire, c'est moi, hein. Am'izao olana zao a, c'est moi, zako no ny masoko no salisena lotona niaraka tamin'iny satria za ny teny hoe neny sadaika zay na ny Malagasy rehetrarehetra raha na remarque hoe le Andry Rajoelina, c'est quelqu'un, ny Rajojo zany a, c'est quelqu'un qui a été élu, fa ito raha Mikael ito a, olona napetraka sa nametraka ny tenany. C'est différent de amin'ny sadaika ohatr'izay. Mahafinaritra mba mangataka kokoa ndry kokoa idéal maigana intérim hatramin'ny première intérim kobonareo am'izany e. Tsy même pas le premier bureau qui est là, tsy premier bureau zany io raha matoa io zay angamba mahatonga anazy tafiditra anaty azy ny na mbo kala mialy mbola tadidika ny anarany hoe mialy fa ito raha matoa io tsy haiko mihitsy izy ny anarany. Purée, je me ferais un plaisir de lui dire son reste. Ah, moi aussi. Ah, tu sais pas à quel point. Tu sais pas à quel point. Et je dis, tu n'as pas fait. Ah, les amis, c'était drôle. Bah, pas, n'oubliez pas, partagez, oui. Ça y est, c'est nous, ça va avoakatsika androany a. De anjaranareo no mijery hoe ny fanambady ve reo sa tsy fa le mpiandry a to manota sa to manota le mpiandry a to manota nefa zay mpanota hoe zay zany mpiteny ratsy a tsy nanao ratsy be noho izy zany amin'ny ao anatina fiainana horera be tanareo tsy manaraka ny maha kristianina azy mihitsy tsy vady tsy haiko nareo na miteny tsy mpivady tsy manaraka amin'ny maha kristianina azy ndrareo zany a fanao firaisana ranofo za zany tsy afaka miteny tsony le mot tiatsika be tsy ao anatin'le fahadiovana amin'ny maha kristianina azy ny zareo zany a miaina ao tsy ao anatin'le fahadiovana amin'ny maha kristianina azy maloto amin'ny maha kristianina anao amin'ny maha mpiandry anao a de zany fiainana zany re olo isany a de fiainana maloto fiainana ohatry ny anaovan'ny fitondrantsika ihany re izy zany rehefa mitondra zany a de ataoko ohatr'izao mihitsy ny tanako izy zany rehefa mitondra zany a de ohatr'izay zany hitondrana ny tanintsika ampirafesiny tsy ao anatin'ny zavatra malalaka mihitsy satria tsy vadiny io ramatoa io tsy vadiny io avereniko aminareo hoe tsy vadiny io ramatoa io tsy ao anatin'ny c'est pas une attaque personnelle tsy resaka attaque personnelle mihitsy ny ty. Ça, il s'agit de l'argent de l'État. Volany Malagasy a no mamelona an'io ramatoa io am'izao avereniko aminao volany Malagasy a no mamelona an'io ramatoa io am'izao en tant que première dame. Volany Malagasy a no mamelona an'io ramatoa io. Tadidio tsara fa mananasy kety a akanjo robina mananasy ana milliers d'euros, je crois, sont 1200 € vidin'le akanjo mananasy ny vadiny Hery Rajaonarimampianina no natonga ny Hery Rajaonarimampianina saika nisy coup d'état na nataony Rosy resaka roby ny vadiny Hery Rajaonarimampianina 1200 € avereniko robe na 1200 € no natonga ny Hery Rajaonarimampianina niala. Na saika nasorony Rosy, saika nanaovany coup d'état. Tadidinareo zao a, le sipakely brune kely a, miaraka amin'ny blouson cuir le zany hoe ny tena hoe aza manao an'io re olona isany. 1200 euros ny nampatezitra ny vahoaka. Ny an'ity a, mandeha jet privé, ny an'ity a, volamena be, ny an'ity a, rehetrarehetra, nefa izy tsy première dame. Averako aminareo ve, nefa izy tsy vadiny raha colonel. Tsy maintsy hoe dans la condition sine qua non hoe vadiny raha colonel izy a, zay izy vo afaka. Dans la condition sine qua non hoe vadiny raha colonel izy, tsy vadiny izy, tsy vadiny iny tenancière de bar iny. Tsy haiko raha efa nambady oviana, fa tsy vadiny iny. Ça veut dire qu'elle profite du protocole, elle profite de l'argent, satria io a, rehefa nao première dame de misy vola miditra any anatin'ny paosinao a, tsy vola ohatry n'inona, tsy hoe vola kely ohatry n'inona, fa amina milliard miditra any amin'ny paosinao a, ividanana ny akanjonao, ividanana ny volamenanao, ividanana ny ananao a, de ny vahoaka no manome anazy, vahoaka no manome anazy. Ary efa so nikerakera be dia be, fa tonga eto indray mifako rehetrarehetra manao signalement, de partage au maximum ty, de teny antsaka mihitsy hoe de asaivo mis'expliquer le Mikael hoe vadinao tena vadinao ve iny ramatoa iny? Raha nareo journaliste, de antanio hoe zay vadinao tena vadinao ve iny ramatoa iny, satria mandany ny volan'ny vahoaka ho première dame. Vadiny tena vadiny ve iny ramatoa iny? Asivo nikerakera be dia be, asivo mipartage be dia be, ale fasy daholo ny rehetrarehetra. Fa en tout cas iny ramatoa iny a, tsy vadiny le Mikael, nefa mandany ny volan'ny Malagasy rehetrarehetra. Fadio lohany jereo mpampitianina avy eo ave sa tsy manambady Traoré Ibrahim? Tsy fantako hoe ina, fa ny nasany vadiny zareo tsy mandany ny volan'ny Malagasy ohatry ny ramatoa io e, ny volan'ny tompony mantsy e, ohatry ny ramatoa io e. Tsy haiko hoe veuve ve sa inona ny Vladimir Tompony, fa tsy fantatra antsika, fa ny anito a, en super représentation e, mandany ny vola, mandeha jet privé, manana kimono. C'est pas des attaques personnelles, ce sont des choses qui sont véridiques, qui sont vérifiables. Avec Michael, il y a une arnaque il y a une grosse arnaque. En plus, il nous fait croire que c'est un homme de Dieu. De hoe ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe zanaky tena mpivavaka iny, tena mpiandry iny, nefa kay mianao anaty fahotana, mivady ny ara tsy vadiny. Asainy miprofite ny volan'ny vahoaka rehetrarehetra, nefa tsy vadiny. Efa amina miliara zany, efa na efa mividy tany amina miliara koa izy any amin'ny anany, lazany olona zay aloha ny hono, fa jereo tsara, vérifieo fa iny ramatoa iny zany a, tsy première dame. Volantsika Malagasy a, chaque centime compte, chaque centime, c'est une vie. Tsika mitady collecte ty raha bolokeny ndrareo, tsika miano solidarité, fa ny ekipan-dry Fanirisoa sy ny ekipan'io Mikael io a, de mianenjika mihitsy a, ny anapotehana an'le chaîne de solidarité ataoko io, satria fa maninona tsy tiandry zareo mihitsy hoe zany andeha havita zavatra ho an'ny Malagasy. Zany atao hoe lomorina hitanareo ny le hahaha sy ny hohohoan'ny ataon'ny fitondrana io, fitondrana manao an'io, manetsika ny compte eto. Partagez au maximum, partagez au maximum foana ny vidéoko, raha ohatra nareo a, tena hoe mieritreritra hoe vahoaka Malagasy no jerenareo sy tsinjovinareo, de tadidio zay fa moi, je sers le peuple, de mila solidarité entre atsika. Partagez au maximum foana ny publication, kasifo ny étoile, asifo ny rehetrarehetra. On va faire ça, on va se battre comme ça et on va se battre aussi sur le terrain, ça c'est certain. Fa raha nareo a, Gen Z, mbola mianany eo, de vitany ianareo. Ny ekipany Andry Rajoelina de efa développé be, développé be. Misy affiche ao tsy fantako hoe avaiza ny affiche rehetrarehetra ana rehetrarehetra iny, de efa hitako daholo ny olona mandeha hoe ia, ty ny ekipany ana, ty ny ekipany ana, ty fa ty ekipan'izy ty, fa ty ekipan'izy ty tsy fantako ty. Fa manina ny eto, maninona napetaka hoe le 25 ny sasany? De tadidio tsara fa tamin'ny mois de septembre no nanaovan'ny Andry Rajoelina, mois de février mantsy no nanaovana anjaraina ny coup d'état ny a, tamin'ny premier. Ce sont des jours propices pour Rajoelina. Et si vous n'êtes pas vigilant, vous la Gen Z, vitany ianareo ty ny tatasinareo, fa io fitondrana io de ivadika io, ary io fitondrana io reo de hiala reo, fa tsy fantatra hoe izy anakan'io place io. Et pour ça, il faut, c'est non, on appelle ça que dans une guerre, la course aux armements, la course. Tadidanareo, Seconde Guerre mondiale, Première Guerre mondiale, c'est la course aux armements. Quand on apprend des leçons de la Seconde Guerre mondiale, c'était ça. Donc, nous, nareo, ça peu politique, raha ohatra nareo hoe déplacer an'io manifestation nareo any amy 13 nareo, any amy 13 mai nareo mi-descendre any, nareo ny beaucoup plus crédible avant ny 25 février. Fa reo tsy maintsy misy vondrona be dia be anaraka anareo total, satria reo tsisy mila an'io fitondrana fanavozana io, tsy misy. Mato ny compte koa signalé be ohatra ao mato ny compte koa ataondrareo potehandrareo jusqu'au bout mihitsiny, ary sûr mihitsiny fa hikato ny ty compte ty bientôt, satria miteny zavatra, je dis beaucoup de vérité, beaucoup, beaucoup, beaucoup de vérité. Lazana foana hoe tsisy preuve, tsisy preuve, ndana aloha nda sef prouven'le any Mikaela hoe mpivady reo e, fa tsy mpivady reo, tsy mpivady reo mianao anatin'ny fahotana, tsy anak'Andriamanitra. Zay tsy anak'Andriamanitra. Vola malagasy any laniny, eritreretanao, chaque euro compte, chaque euro compte, chaque euro compte, chaque euro compte. Ny anavotana ny Toamasina zao no tadiavintsika, chaque euro compte, nefa ny vola laniny tsy vraie première dame amin'ny volamena sy mandeha Dubaï sy mandeha par-ci sy mandeha par-là, tapis bleu. C'était pas un tapis rouge, c'était un tapis bleu ny accueillenany ny Michael. Moi, zako nataony olona ohatry zany, je peux vous dire, zako za nataony hoe fanjakana any ohatry zany hoe ianao raisiko amin'ny tapis bleu, tsy midina amin'io avion io aho, verina ianao ihany io avion io de mody any amin'ny taniko. Ça c'est à voir, ça c'est à voir le leadership. Il a pas le leadership, le mec, hein. Il a pas le leadership. En plus de ça, mpandefy tsara, comme on dit, ça c'est une expression, je peux le dire, fa tena hoe male mantsina raha Mikael anareo ny vadiny tsy vadiny ny fitondrany any Madagasikara ohatry ny fitondrany ny tokantranony, zavatra maloto, maloto hatramin'ny fotony. De antany hoe isan'ny zanaky raha Mikael, de jereo fa manan-janaka telo any Antsirabe. Ay, aleo nareo mihitsy no miteny ty zao, misy mahafantatra hoe any Antsirabe ny zanaky raha Mikael anaky telo, de tsy io va tsy vadiny io le manao hahaha reo tsy hitako mihitsy ny hoe inona no mampime anazy. Hitandry ireo ki ny compte fakony ireo ny dana jerenareo amizay, fa reo ny compte fakony Fanirisoa isan'andro manala-tse sa zareo tsy mba hoe anina fa un followers na deux followers sy Fanirisoa sy le Michael, compte fakindry le Michael reo. De reo isan'andro no manao signalement compte isan'andro. Moi je suis fatiguée, je les regarde et tout, je dis eh, satria manino za zany fa manina zany atao enjehana be ohatry zany, satria matoa zany atao hoe hahaha sy ny hohoho sy ny atao ohatr'izay de misy marina be dia be afaka misy miteny hoe putain Cynthia, toi t'as tous les dossiers, mais tout ce que tu dis est vrai. Je dis, je n'ai jamais sorti quelque chose de faux. Nisy anankiray ihany hoe resaka momba ny bodo iny, fa voilà, il faut regarder fa ny dossier quoi. Après, on peut pas être à 100% juste non plus, hein. Enfin, quand je regarde des dossiers, je les regarde 50 millions de fois avant de balancer. Fantako tsara mihitsy anie le sarin'le rosiana reny, fa sary tsy tao Madagascar e. Fa je voulais juste représenter les Russes avec les mêmes avions qui sont atterris chez nous, parce que tsy misy tsy makany le sary. Mais par contre, hein, la vérité est qu'il y a 40 soldats russes qui, sur nos territoires, 43 caisses d'armement nampidiriny Siteny, qui est un président de l'Assemblée nationale. Qu'est-ce qu'il va faire? C'est pas son travail de travailler ensemble, président de l'Assemblée nationale, ça, de faire les lois et peut-être travailler avec Yanch. Manao inona? Manao ny lalàna andehanana amin'inona? Juste pour aller faire les élections? Excusez-moi, tsy afaka mivady en quelques jours raha tsy midivorce aloha, sa hoe tsy afaka mihitsy ka hoenjakenjana ihany. Fandana jerevo ny resaka. Vous allez demander son acte de naissance, de hitanareo hoe vadin'izy izy, c'est tout. Ao anatin'ny acte de naissance zany, jereo hoe aiza ny tany taiza izy niteraka. Tsy maintsy hoe mba tokony mame transparence amin'ny vahoaka izy hoe taiza izy niteraka, de hitanareo ny acte de naissance. C'est un plouc fini, on sait ce qu'il est. C'est un imposteur. Il nous a tous bernés, celui-là. Ce mec-là, c'est la plus grosse imposture de Madagascar, pire que les anankiray ry tsy tiatsika iverina iny. De zay ny teneniko anareo Gen Z hoe tongava eo amin'ny 13 mai alohan'ireny, alohan'ireo te hiverinareo a. Tadidio tsara fa ny andro propice ny Andry Rajoelina de mois de février ohatra zao a, mois de février ohatra zao no nangalan'ny fitondrana. Avereniko aminareo ve? Takatra anareo ve? Il faut qu'on se positionne en troisième entité, fa feno force be de be rehefa avy eo tonga hiditra ao. Sady taimba fa i Michael sady be ta misy, ouais, il a dit à certains ministres: «Oh, t'es pas là pour travailler, t'es là pour exécuter.» Zany hono ataoko man'le hono, fa fantatrinareo tsara mihitsy ny olona ministra ao rehetrarehetra efa mahafantatra ny fomba fataony e. Rehefa isany, rehefa indriny tsy manaraka ny ataon'ny karana, de ohatra reny tsy certain ministre zany e, fa ira colonel efa miazakazaka ny eo raha efa miazakazaka ny fozako. Il faut qu'on se positionne devant eux, fa rehefa anareo ny tsy mahatakatra an'izay de je suis désolé pour vous hein, fa tsy efa tsy tsara votana zany Madagasikara. Peut-être qu'on mérite ce qu'on a. Fanirisoa aloha de hiafara tahaka elle, oui. En tout cas, je vous ai dit tout ce que j'ai à dire hein. Resaka solidarité hein, ampio any association Indonésie sy Chine. Moi, je vous dis, ils sont sur place, c'est bien. Pas ny association pasteur koa, fa de Chine ny zareo ils sont à Toamasina, ils font des actions, ils bougent, ils font des choses et tout. On a déjà vu aussi comment ils sont. Donc soutenez, il faut qu'on soit solidaire hein, tsika rehetrarehetra. Il y a aussi ny Faneva, lui il fait les ina moa ny anarany ty. Il faut soutenir, partager au maximum et tout ny publication koa, satria izy a ny asa resaka any amin'ny foot ihany. Je sais plus ça fonctionne comment, son truc. Si je m'en souviens bien, c'est par rapport au t-shirt à signé à des aux enchères hein. J'espère que il va gagner beaucoup pour le peuple malagasy. Il faut regarder les gens qui sont intègres, qui sont comme ça, qui font pas n'importe quoi pour le pays, mais hitanareo tsara mihitsy hoe par exemple Fanef, c'est un bon capitaine, il a toujours été bon avec ses joueurs. Et lui, il va être bon dans ce qu'il va faire amin'ny resaka hoe fanampiana, satria il a toujours été comme ça a toujours été un bon capitaine, c'est quelqu'un de très aimé de son équipe. Ohatr'izay koa colonel Patrick. Moi, je fais un petit parallèle, mais tsisy idirany mihitsy io a, mais je fais un petit parallèle là hoe misy olona zany a tian'ny olona foana, satria tsy nandoto ny fitiavany ny tanindrazany. Et ça, c'est dans tous les domaines. Je te dis, Chine, c'est dans les domaines artistiques, ils sont connus internationalement. Ah, génial, salut Vanessa. Donc ils sont connus internationalement, ce sont des gens qui sont connus internationalement, qui se battent pour Madagascar. Il y a des joueurs qui sont connus internationalement comme Fanny, comme Anissé. Eux, ils se battent aussi pour Madagascar. Il faut une chaîne de solidarité pour Thomas. Ça, c'est important. C'est, tena hoe, za koa raha miresaka an'ity politique ty a, tena matahotra ihany za, satria ohatry ny foza ihany ny hiverina eo. Raha tsika tsy, franchement, si on ne bouge pas, ce sera eux qui vont venir avant nous. Il y a des affiches que je connais pas. C'est-à-dire que je connais presque tous les groupes. Rehetrarehetra, ny force rehetrarehetra, fantako daholo ny ankabeazany. Fa ty tsy fantako hoe izany ty. Je suis en relation avec la Gen Z, je suis en relation avec la FCD, je suis en relation avec Gen Z Ankatso, je suis en relation avec toute la Gen Z à Madagascar. Mais ça, là, cette affiche-là, je connais pas. Et nous-mêmes, on connaît pas. Donc, hein, descendez avant. Zay no angavika anareo hoe mitongava nareo 13 mai avant. Oui, il faut donner. Oui, bien sûr que je donne. Bien sûr que je donne. J'ai toujours donné. Hein? Même quand on me demande pas, je donne. Comme toutes les copines qui connaissent avant. Ça, c'est amin'ny palmarès associative. Hein? J'ai commencé le bénévolat depuis que j'ai 7 piges. Depuis que j'ai 7 ans, depuis que j'ai 12 ans, j'ai fait les téléthons, j'ai fait la Croix-Rouge, j'étais dans des associations à but humanitaire pour Madagascar. Tous les ans, je donne de l'argent pour Madagascar, pour ny sembana, Antsirabe. D'ailleurs, j'étais content de voir le colonel, l'un des colonels, à soutenir les sembana d'Antsirabe parce que ça, c'est un combat que, ça, c'est depuis que je suis mariée. Avant ça, c'était des associations humanitaires. Même quand j'étais étudiante, je mettais de l'argent dedans. C'est parce que c'est le fait que za tsy mitena zany amin'ny olona hoe na ny sako be de be any feno fa za tsy hametraka an'ireny mihitsy eto amin'ny Facebook eto satria je considère ça comme personnel. Ny olona zany fivavahana no mahafinaritra anazy any na de nena fanampiana ny vahoaka malagasy mitovy aminahy. J'étais dans des associations féministes, hein, lutte pour les femmes. J'étais dans des associations pour aider les enfants. J'étais dans des associations pour aider les. Je suis dans des associations pour aider les handicapés, humanitaires, pour aider les personnes mahantra. J'ai toujours été cette femme-là. Hein. N'oubliez pas que j'étais élue de la République française. Hein. Le izy miteny hoe tsy nahazo place io pour 150 euros, pour 2000, pour 150 euros ve en tant que ministre, ça, en tant que c'était, ah, ça mampime, hein. Multiplie ça, je sais pas par combien, ny karamako. Et voilà. Donc non, mais et pour le combat, pour pas Suléar, je compte plus que combien j'ai mis là-dedans. Hein. Bah, azafady, azafady, ny scandale an'i Fanirisoa Maurice. Moi, c'est pas parler français. En fait, le scandale de Maurice, c'est qu'elle sait pas parler français. Elle comprend pas les questionnements des journalistes. Du coup, elle répond à côté. Et elle a donné une leçon. C'est ce que j'ai compris. Et comme une personne qui maîtrise pas le français, quand tu maîtrises pas le français, ben, tu montres que tu ne parles pas, que tu fais comme le Michael, là. Lui, en tout cas, il ne maîtrise pas la langue française du tout. Qu'est-ce qu'il fait? Eh ben, il préfère répondre en malagasy, il préfère prendre un traducteur pour qu'il puisse bien répondre dans les meilleures façons, et donner des bonnes réponses. Par contre, regardez bien, quand on parle de Fanirisoa, le ah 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 et ça monte, ça veut dire que c'est l'équipe de Fanirisoa qui est vraiment derrière. C'était le ha ha ha. Dès que j'ai dit qu'elle savait pas parler français. Et comme j'ai commencé à parler en français, et bien évidemment, j'ai pas l'accent non plus. J'ai un petit accent malagasy. C'est normal, mais j'ai pas l'accent de Fanirisoa. Ah, nani, ah, ah, écoutez, hein, je ne peine pas à parler français. Accéléré, fa mahakanto ny vonona. Voilà. Elle a pas compris les questions des journalistes, elle a fait des revues de presse, je sais plus quoi. En tout cas, ça m'a fait rire parce que la pauvre, franchement, ça c'est des erreurs de com. La pauvre, elle a pas compris les questions du journaliste. Elle a donné des leçons aux gens. Et tu sais, on sait très bien, hein, comment sont les Mauriciens. Oh. Toi, t'es malagasy, toi, t'es malgache. Et tu crois vraiment que déjà, ils te considèrent comme moindre? Et toi, tu donnes une leçon? Ah, ce sont des erreurs diplomatiques à ne jamais faire. À ne jamais faire. Erreur diplomatique, René. Et ça, c'est une fenêtre de tir pour l'équipe de Ravatomanga. Parce que là, les Mauriciens, ils vont pas laisser ça comme ça. C'est une bonne fenêtre de tir de l'équipe de. Pour l'instant, on ne voit pas, hein, l'équipe an-dRavatomanga mihetsika. Fantatritsika hoe hitantsika hoe ny équipe foza fa mihetsika ny équipe ny Andry Rajoelina en démonstration de force. Et ils ont bien démontré qu'ils sont beaucoup, Andry Rajoelina est beaucoup plus populaire que les Michael am'izao. Avereniko aminareo, il a bien démontré qu'il est beaucoup plus populaire que le Michael am'izao. Io misy affiche ao, tsy fantako hoe fiaviana hoe avaizo io affiche io, efa miodikodina le izy, c'est dangereux. Donc la Gen Z, occuper la place publique avant, parce que ça là, teneniko anareo a, na isy mouvement de foule na tsisy mouvement de foule, de isy ny fianjerano io, fanavoazana io, fianjerano io, fanavoazana io. Je vais vous dire, hein, na misy mouvement de foule na tsisy mouvement de foule, si en interne que ça bouillonne, en interne ça bouillonne, en externe ça tape, je peux vous dire que c'est un cocktail explosif io, hein, et c'est à vous de saisir. Ah, voilà. En tout cas, jerevo any e, olona mandano volantsika ny raha zany reo amy teny hoe attaque personnelle. C'est pas une attaque personnelle, il s'agit de l'argent du peuple malagasy. Faut être sérieux dans un premier temps, il faut être vraiment sérieux, parce que nous, les Malagasy, hein, on a déjà été assez lésés, on nous a berné à plusieurs reprises, c'est ya de na fetsifetsena à plusieurs reprises, hein. Et nous, on va plus se laisser faire, peu importe, même on compte compte-n'iza na compte-n'iza. Ny olona rehetrarehetra mahita daholo ny zavatra ataonareo anatin'io fitondrana io. Volamena mandeha foana any Dubai, any Mozambique. Fantatratsika daholo hoe qui sont les acteurs. Ny karana mbola mitondra ny taninay, fa zay efa tsy mila an'ireo tsony. Moi, depuis que j'ai 7 ans, je veux pas de, c'est pas eux, c'est le Madagascar ne leur appartient pas. Tsy foko malagasy reo, ce sont pas des, tsy ethnie malagasy reo, tsy tokony hijanona eo reo, tsy tokony hitondro reo, tsy mipaye impôt amin'ny tanitsika reo. Rehefa miteny hoe mody, tsy mody any Madagasikara fa mody any amin'ny taniny aty andafy. Mila solidaire atsika, il faut qu'on soit solidaire, et la diaspora aussi. J'appelle la diaspora en même temps, j'appelle la diaspora à vous mobiliser aussi, parce que je sais que l'équipe de l'autre là est en pleine effervescence et c'est une puissance de frappe qu'il faut pas négliger. Et c'est sans négligence, parce que eux, ils ont l'équipe de communication, qui sont déjà formés depuis des années, ils ont le financement, ils ont les matériels et ils vont avoir la population. Et nous, et ils ont aussi la force. Efa hitanareo daholo hoe coalition d'intérêt reny. Ils ont tout déjà. N'oubliez pas que c'est juste une force sans tête pour l'instant. Mais tous les éléments sont en place et en leur faveur. Avereniko, force sans tête pour l'instant, mais tous les éléments sont en place et en leur faveur. 90% ny Assemblée nationale mbola foza. Ny Sénat foza. Ny gendarmerie, n'oubliez pas que les Michael s'est embrouillé un peu avec la gendarmerie et toute la police là. Qui a tiré sur le peuple la dernière fois? Leur chef, il est où? HCC, pareil, foza. HCJ foza, CNI foza. Qui règne alors? Fanirisoa, c'est juste une marionnette qui, c'est pas une marionnette, mais elle croit qu'elle peut faire quelque chose, elle fera rien du tout. Et on a bien vu la démonstration de force pour aller arrêter Andry Rajoelina. Et je rigole! Et là, c'est mon rire. Ça, c'est mon rire. Quand je sais, ny olona rehetrarehetra mahafantatra iny fivezako iny, izy ny nyteny hoe mois de décembre andrareo a no aninona moa? Mois de décembre moa andrareo naninona? Mois de décembre andrareo no hiarrêté any Andry Rajoelina. Mois de février, Andry Rajoelina nanao démonstration de force. Ministre de la Justice ny teny hoe ah, zay raha fanilana iny tsy maintsy ihany. Ndry hoe mipetraka tamin'ny HLM taty hiady amina milliard ozy izy ndry zay. Aza mampime. Mais en tout cas, la démonstration de force, c'est, hein? La démonstration de force, c'est là, quoi. C'est tout ça. Tsy maintsy hitsoka any ivelany. Eh ben nous, on va l'accueillir. Je peux vous dire que je vais bien l'accueillir, elle et sa sœur. On va bien l'accueillir, on va bien vous accueillir ici. On va vous accueillir. Rehefa manao exil politique any France indray anao mihitsy ka iny lui, eux, ce gouvernement, ça va pas rester. Raha ny fahitako anazy zany, même la force n'est pas pour eux. Il y a une coalition et tout, mais mpandraharaha no dirige be a, nefa le force koa fa tsy mila an'ireo mpandraharaha reo koa, ça va péter. C'est pour ça que Siteny fait rentrer des militaires russes reo a. Zay no mahatonga an-draha Siteny mampiditra an'ireo, satria ny force armée ao anatin'ny en interne ne veut plus d'eux. Eritreretinareo hoe lui, il se dit capsat, mais c'est un béret rouge. Fantatrinareo ny tiako tenena amizay. Maintenant reo rehetrarehetra reo a, de ny force armée malagasy amizao tsy mila ny io fitondrana fanavaozana io. Donc ça explose en interne, ça bouillonne en interne. Franchement, io resaka trêve ny cyclone io a, c'est pour faire respirer, fa c'est en interne que ça pète. Dikan'izany hoe ao anatin'io gouvernement io, ao anatin'io Assemblée nationale io, ao anatin'io Sénat io, ao anatin'io HCC io, ao anatin'io CNI io, ao anatin'ny rehetrarehetra ao, de feno olona ny Rajoelina izay tsy manaiky ary tsy arina mihitsiny, tellement il est frustré, le Michael, il est frustré. Moi, je vous dis, il est frustré. Même la bulldozer là, elle va être efa hoe vaky pneu izy izy mipapetsam-bava zay lala. C'est bon, fenêtre de tir raha nareo Gen Z mbola mieritreritra hoe mbola vita hiady ho an'ny révolution, de midiny nareo alohan'ireo, fa raha nareo tsy midina ho alohanareo, de vita ny aminareo. Quand je vous dis vita, de vita, de vita ny amintsika, fa ny lohantsika rehetrarehetra mifantatry ny Rajoelina daholy. Nous, notre tête, on est déjà là, fantany daholy. Ny erreur an'le Michael, c'est une grosse erreur stratégique, satria diso ty vola loatra vao nahita vola lia de nitsinjatsinjaka, hein. Maintenant, ce sont des erreurs stratégiques qu'il va payer, mais il va le payer bien profond. Et moi, je vais juste rigoler. Comme j'ai dit, je vais manger mes popcorn comme d'habitude. Fa io a, de zay ny fandehany io. Force armée tsy any Rajoelina, tsy any Ra Michael, fa mbola any Rajoelina ny force ny Sénat, mbola any Rajoelina ny force rehetrarehetra reo anazy daholo. Le coalition que je vous ai parlé d'intérêt, ny mpandrarano miaraka am'le Michael am'izao a, satria le Michael tsy hoe miaraka aminazy, satria le Michael, il s'agenouille pas que pour prier oa. Zay ny teneniko, tsy ny vahoaka malagasy misy ny intérêt-any, tsy ny eritreritra ny intérêt ny vahoaka malagasy reo a, fa nameno mpesina. Hitanareo tsara e, ny 4x4 be sy ny trano villa be sy ao Ivandry reny e, iza name an-tranony tranony Ra Michael ao Ivandry ao? Manotanio a, atao fanontaniana, de fantatrinareo hoe karana ha, fa aza mampime, aza mampime. Ndry Nasser, iza moa ny anarany iny? À chaque fois je Nasser ou Nassim, Nasser ou Nassim, na za électronique e, hein, any karana, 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 karana. Ataovy mahamay mihitsy. Non mais je rigole, ça me fait rire. C'est toi là qui est en bas? Donc voilà, karana tsy zakanao mihitsy ny ilay izy. Tsy za le tsy nahazo place le, za le tena hoe any tena tsy zakako mihitsy le tsy nahazo place, fa zao fotsiny lohany e, ny zavatra hitako de ny groupe ny Rafanirisoa de mitonatona eto daholo a, fa nareo ne tsy hijanona eo amin'io place io ela be raha ny fahitako anazy e. Nareo ne hiala vetivety, ny force armée tsy anareo intsony e, gendarmerie tsy anareo. Le Michael mihitsy mbola niteny teo hoe nareo ny hamadika anahy. Ianao ne raha Michael mbola tsisy force be, reny vava reny tsy atao reny, reny vava reny tsy atao reny. Zay mantsy no nataony tao amin'ny terrain de foot tao hoe hanina nareo ny hamadika anahy. En tout cas, Bomba Clate, il a toujours servi ses bons gendarmes, hein. Moi, je peux vous dire, hein, il a tous ses défauts. Mais comme il faut des coalitions d'intérêt, des coalitions d'intérêt, et ben en fait ça sert pas forcément. Bah écoutez, ils étaient mieux lotis avec l'ancien gouvernement. Tu crois vraiment qu'ils vont rester avec ça? Fa ny mpandraharaha aloha ny am'izao a, tous les hitanareo les concessionnaires automobiles ndry le inona no tiako tenenina, ndry le Dayako Fali a, ndry le iza koa iny chez Stéphane Kamisy a, reny tratra nanao volamena 73 kilos d'or e, tadidinareo, scandale ane zany e. Reny zao no manjaka am'izao, reny zao manjaka, fa tsy ny forces armées sy ny forces armées bloquena amin'ny militaire russe. Stratégie aniza sy teny 40 militaires russes armés jusqu'aux dents, 43 caisses d'armement akakarazany be de be ny ao a, des artilleries lourdes plus ny armement civil, armement militaire je veux dire. Pourquoi? Satria il n'a pas assuré sa place au niveau de l'armée le Michael, ka ny fitondran'ny fitokantrany ara mampimeko. Tsy vadiny iny e, tsy vadiny iny e, tsy vadiny iny, tsy vadiny iny, mandany volam-bahoaka iny fa tsy vadiny iny. Chaque centime compte, hitantsika tsara mihitsy amin'ny resaka antsika rehefa manao levée de fonds, chaque centime compte. Amina milliard no lanin'iny première dame soi-disant iny a, nefa tsy vady. Il faut que ce soit vady a zay ho atao hoe première dame. Julie Gaillet n'a jamais été appelée première dame. Quand Cécilia Sarkozy est partie, Nicolas Sarkozy était obligé d'épouser Carla Bruni pour avoir les privilèges de la première dame. Nefa tia tsy vadiny. Misy misignal be mihitsy vidéo aka. Matoa izy misignal ohatr'izany de zavatra teneniko zany marina. Tato foana zay. Rehefa izy miteny hoe meprofo a, matoa izy misignal ohatr'izany de ny zavatra teneniko zay marina. Avereniko. Matoa ny page-ko a voasignalé isan'andro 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 de ny zavatra teneniko zay a marina. Tsisy lainga zany teneniko zany a fa marina. Ny olona ane manao signalement ohatran'io de matahotra e, matahotra ny voakahany marina e, de lao aloha navoakantsika amin'ny marina. Iny a mandany ny volam-bahoaka iny a fa tsy première dame. Misy général zay ny tantara momba an-dra Michael sy Rabildozera tao Ankorondrano nandritry ny adiny 4. Zay fotsiny aloha ny tantarako fa anjaranareo mahafantatra an'izay tantara zay. Zay ny fitondran-tenany ra Michael. Be dia be koa nefa mitantara zavatra hafahafa koa fitondran-tenan'iny rangahy iny. Mpiandry. Zay a tsy mba rehefa ohatra zao hoe misy fianakaviana fa tsy be dia be mpiandry. Zay mantsy a zanaka mpivavaka be a, zay a mamanay protestante. Tena hoe mpivavaka be, tena mpivavaka be haiko daholo ny tao tiana lera ny tena gaga be fa hain-dry daholo ty fivavahana ty, hain-dry daholo le Je vous salue Marie sy ny tariny fa ahoana nahafantaran-dry nefa ny katolika nefa ito any. Satria zay zanaka mpivavaka be loatra. De ny tany rehefa dekônina ny andeha tao cousin-nay nandeha nananina makorela tary ve no andeha hikitika ny lohako. Azafady a, fa samy mpanota a. Zay iny mpiandry iny a, mpiandry izy a, mpiandry ao amin'ny FLM ao a, nefa ny fiainany tsy madio fa maloto. De ohatr'izay zany ny fitondrany ny tanindrazantsika. Tanindrazana malalantsika. Ils sont tous s'enrichir chez, non, ils se sont tous enrichis les poches, hein. Ça c'est vrai, hein. Tsy fitiavan-tanindrazana zany reo. Samy mameno ny paosy, tena mameno ny paosy mihitsy parce qu'ils veulent faire la course aux les élections présidentielles. Hitanareo misy an'le manifestation koa de manina hoe ny CENI fotsiny no ravana de ny HCC. Manontania nareo tantara satria manontania nareo fanontaniana satria reny a institution an'i Andry Rajoelina reny. Avereniko aminareo hoe institution Andry, raha ohatra tena hoe mila refondation totale zany a, de mila diovina daholo reo rehetrarehetra reo. Comme de zay raha penjam-pavay, mila diovina, mila rasena mihitsiny. Diso tonga de hoe dissoudre ny Assemblée nationale, ny Sénat, ny ina moa ny anarany ity, ny HCC, ny HCJ, mila dissoudre, il faut dissoudre ça. Mila anina daholo satria reny a équipe le Andry Rajoelina reny. Jereo, mena talehanry, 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 mena zao, mena zao, mena zao. Mais c'est ouais, enfin, quand je tiens nani, mais en fait ils étaient pas prêts à monter sur le pouvoir. Maintenant, bah, assumez, parce que ni l'armée ne veut de vous. Les seules personnes qui vous défendent jusque maintenant, là, c'est les mpandraharaha karana, parce que vous servez bien leurs intérêts. Vous ne servez pas les intérêts des Malagasy. Anao oeraoera an'ty le raha indray zao ry zareo, bien sûr manohana zany le hetsika rahampitso. Manahoana zany zay ny antaniko saika nanontany, tsy natsoko ny ana fa raha zanareo de midina za 25 io a. Je dis, il y a une affiche qui me, ça pue, ça pue. De fantatrinareo hoe izy zany tena manana mbola puissance ngeza be ao Madagasikara ao a. Tsy rodana daholo reo institution reo a. Nataony ana, il a fait une démonstration de s'il est bon, il est bon nani. Ah, mais en tout cas, troisième là, tsy nahazo brevet i Rajojo a. Je l'applaudis quand même, fa enjana be le ry raha resaka comme tanareo le zèbre anankidimy tao arina tao mizèbre i zèbre zany reny. Ah, j'en peux plus, j'en peux plus. Zèbre anankidimy ny sary tao arina tao, soavaly anankidimy sa zèbre anankidimy ny nataony sary tao arina tao. Tsy haiko nareo na nahita le communication Rajoelina zany. Est-ce qu'il est bon? Il est bon, c'est un bon, c'est un bon. Moi, ça me fait marrer parce que c'est un bon, c'est un bon. Mitandrina fa mamay mahay mitifitra be ozy izy, indrindra ny vehivavy raha Michael aloha braquette fa ah, de ouf, de ouf. Ah, toi aussi. Hey, Yves, t'es au courant? Ah là là, milay zay va aloha. Tena tsy mety amiko ataon'reto fitondrana reto marina, tena enjana be. Fa ny communication, ny communication, hitanareo ce mec là, cinq présidents nataony taoriana tao derrière son dos, cinq présidents mizèbre derrière son dos. Tena c'est fort ne zany message zany. Tsy haiko iza migérer communication raha Rajojo fa enjana, enjana. Moi, je vous dis, hein, quand rehefa zahako ny ady comme tany hoe contre an'le Rajoelina, de ny zavatra hitako, enjana be ny raha resaka comme de angalan'le Fanirisoa tahaka be a amin'ny rehetrarehetra. Et Fanirisoa, je vais te dire, hein, t'es pas procureur. Pourquoi quand il y a des, ina moa tiako tenena, procureur no mandeha makany amin'ny rehefa ohatra zao hoe misy perquisition, de ny procureur no mandeha any fa tsy ny ministre ina thèse. Moi, j'ai pas encore vu des ministres de la justice se déplacer pour faire des, ina moa tiako tenena, des perquisitions. J'en ai pas vu. Mbola manao asana procureur olona tsy tsara ho ministre de la justice zany, fa ça fait le travail d'un procureur. Autant que tu restes à ta place de procureur. Comme pareil et autant rodanina ny Assemblée nationale, parce que le cité, lui, il fait pas la loi, hein. Il n'était pas parti voter les lois. Il est là, il est aussi en France en voyage diplomatique, il voyage en Russie. Je sais pas si vous comprenez. Il ne fait pas, il doit se cantonner à faire les lois. Zay ny zavatra tokony ataony a, manao lalàna, nefa izy aiza? Ny feuille de route a de la transition, on n'a pas de visibilité. Le président de l'Assemblée nationale tsy manao asana président de l'Assemblée nationale fa ny mandeha mitonatonana any Dubai sy mitonatonana any Russie sy mitonatonana aty andafy aty a, fa tsy manao ny asany. Miprésider any Assemblée nationale comme Yael Braun-Pivet. Ah, j'en peux plus. Mafy ny ady miandry andry zao, fa sady miady amin'ny fitondrana, miady amin'ny tena mafy be mihitsiny. Teneniko anareo hoe zako a enjehan'izy mianakavy, hitanareo le hahaha sy ny hohoho io, de signalement total ny page-ko. De je vous dis hein, raha nareo ny tahita anahy, de arao a, de ameo ny avis tsara en page, asivo ny cœur be de be a, ataovy partager au maximum en vidéo a. En tout cas, ce sont pas des gens dans la solidarité, ils ne sont pas dans la solidarité. Reny a olona nampiana daholo reny. En tout cas, ce sont des gens que j'ai aidés, nefa ne savent pas, ils sont ingrats. C'est la gratitude no natao rehefa avy eo. Manaraka ny resaka anareo ao, fa anareo any ivelany areo no tena mahasamy teny, fa olona eto tena tsy mahasamy teny. Tena hitako tsara mihitsy ka efa miverina le restriction de la liberté d'expression. Hitako amin'ny page-ko e. Ma page, normalement je suis à 300. Hitanareo miakatra foana io followers io, miakatra foana zany. Ny copains copine tonga eto, il est à 356 000 cas, nefa je suis à 310 any, parce que ma page, elle est signalée. Tsy hoe zahako ny tsy hainon'olona, fa ma page, elle est ultra signalée par ny mpitondra sy ny foza sy ny rehetrarehetra misignaler daholo. Je suis très dangereuse pour eux parce que je représente la voix du peuple. Avereniko aminareo hoe zako a tsy tiany zareo a, satria zako a mireprésente ny feon'ny vahoaka. Halany zareo mihitsiny, tena halany zareo tena. En tout cas, io efa prouvé, tsy hoe andian'olona ntsony io, fa efa prouvé mihitsiny hoe ny ekipan'ny Fanirisoa, Fanilo, le Rama, le miaro Rama iny a, de le Fanilo mipetraka any amin'ny Belgique, le teo service secret, fa lasa mivovoa kely eto zay ny atao any, mivovoa de miady amin'ny olona, de miaroaro be, de je mampalahelo be le comme miady an-tsena ka ny lehibe ny any mihitsy no maloto a. Koa hoe Tuléar hono no atao pilote amin'ny fivoarana rehetra, satria mila manakaiky projet Vara Tuléar. E, hitanareo le Vara Tuléar io navoakany zareo io a, animba ny tanitsika, animba ny tany malagasy io, tout ce qui est exploitation de terre rare, tena manimba ny tany malagasy. Tena amy tena anareo hoe tena hoe manapotika, tena hoe potika ny environnement. Raha ohatrany ao Fort Dauphin, Taolagnaro zany io Vara Tuléar io miverina matoa zany atao contre an'io a, de misy antony io. Fa tena tsy hitanareo mody homme de clan io no mody ny anaovana an'le izy hoe mody hoe Tuléar ny atao ambony eto, Tuléar ny atao voalohany, fa iny iefenana am'le ratsy atao safesana ny clan rehetrarehetra nataony. Hitanareo, ce sont des techniques ana dirigeant africain zany. Mody ny clan no nataony ambony, fa tsy ny olona rehetrarehetra ao anatin'ny clan no miditra ambony a, fa le olona miara fianakaviany a sy ny eo akaiky, tena hoe akaiky kely, ny copain sy ny copine. Fa le olona ao anatin'ny clan ny ohatra zao hoe mahantra sy ny tary reny a, ahiliky reny. De reo a nefa hoe ny Antandroy zany zao no mitondra, fa tsy ny Antandroy rehetrarehetra no mitondra, fa une partie des Antandroy. De une partie des Antandroy io a, ny élite keliny zareo, na koa hoe ny akamany zareo, ny avan'ny raha président sy ny akamany raha président no tafiditra eo. Fa re Antandroy sasany a, je vous dis, mitovy amin'ny vahoaka malagasy rehetrarehetra ihany a, hinany tsy fihinany. Dikan'izany a, le olona mipetraka eo amin'io tany ao Ankilimalinika, ao Benesy, eo amin'io faritra anaovana ny Vara Tuléar io a, de ils vont tout perdre. De jereo tsara fa nalainy ny raha Michael Elia. Fa manina Elia no nalainy? Satria c'était la première voix, c'était la voix iny le navoakanay tany am-ponja ha, iny le niady teto foana atsika amoahana anazy tany am-ponja, niady teto foana atsika tsoko tiany Rajoelina. Fa zao izy a, il dessert le peuple en étant conseiller technique de le Michael. Fa io projet Vara Tuléar io ty ataony zareo, nefa io a animba. Hanimba ny environnement à Tuléar. Le katrafay de veloma ny katrafay, veloma, tsy azo aniny intsony. Ce sont des plantes, ny plante à Madagascar, 90% endémique. Dikan'izany tsisy manana ary important be daholo ny plante à Madagascar, nefa ho potehana amin'io anisan'ny plante be dia be alany eny eo akaikin'io vara Tuléar io e, de anisa hanimba ny environnement, isy fiatraikany amin'ny tany Madagasikara rehetrarehetra ny sinio base vara Tuléar io. Voilà, et on va prendre ça aussi. De ny vahoaka ny Tuléar hihinana an'ity, fa ny clan any, c'est un homme de clan, c'est pas un homme de la nation. Il a mis que ses clans, il a mis que des gens de son clan, c'est pas un homme de la nation. Nareo mieritreritra hoe sakalava, hoe mieritreritra nareo mantsy sakalava, misakalava ny nord any, eritreritra hoe ils vont vous faire passer avant. Malheureusement, c'est l'argent qui va parler. Reo rehetrarehetra io ça loue que l'argent. La ministre de la Justice ne connaît même pas ses réelles fonctions. Bah, bien évidemment, tout est en vrai bordel. C'est ce gouvernement de clown, c'est pire que l'autre, c'est pire que l'autre, c'est pire que les Andry. C'est de pire en pire. Ny procureur manao mandat de perquisition ary mila OPJ manatrika ny perquisition ary misy PV koa ny zavatra nalaina. Bien évidemment, est-ce que quand elle fait des annonces, oui, je sais pas, mais vous avez vu, oui, bah en fait, c'est olona manao diffamation de alefa any prison, de zao fotsiny any. Ce sont des annonces. Je vous dis, elle fait des annonces et c'est comme si c'était la loi. Elle fait des annonces et c'est comme si c'était la loi. C'est elle qui fait la loi. Il y a pas ny asensité zany ataon'ny Fanirisoa. Ah, j'en peux plus. Ah, je vais pas rigoler, mais c'est ça, ny asensité zany atao Fanirisoa. Sy teny koa moa tsy manao ny asany. Lui aussi, il est en vacances de boss, lui, hein, il fait, non, je ne vais pas avec les mots, mais en tout cas, ny asany tokony ataony hoe andeha hanao lalàna de ataony Fanirisoa. Toi, tu es ministre de la Justice, hein, tu n'es pas celle qui va faire la loi. Hein. C'est l'Assemblée nationale qui fait la loi. Et tu vois, je regarde, je dis à peu près Madagascar quand même. Hein. C'est quelque chose. C'est quelque chose. Ça, rien n'est blanc, rien n'est vrai, rien n'est noir, tout est gris. Amin'ny 3 maraina manao perquisition, tena hors la loi, mahamenatra mihitsy ny io fitondrana bordel io. Ah, j'en peux plus. Tu sais, elle fait le travail d'un procureur, elle est ministre de la Justice. Si elle sait pas prendre de la hauteur, qu'elle prenne pas la fonction, tout simplement. Teneniko farany de zao, tsy Jirama no voavaha tsisy sosialy ny vahoaka no vahanana perquisition any Andry Rajoelina ino no mahasetry zareo. Ah, je te jure, elle me ah. Ny hitantsika aloha zao tsisy sany kitika amin'ny fananany Rajoelina. Pourquoi? Tady foana sy fanontaniana foana hoe fa manina fananany Rajoelina tsisy samy kitika? Pourquoi ny fananany Sodiady ampotehana daholo? Pourquoi ny natao mipotehana koa ny Ravalomanana, fa manina tsy mipotehana ny Rajoelina? Posez-vous les bonnes questions. Tsy tany irery fa tsy misakafo satria lasa pozina ny rano sy ny zava-maniry ary mitondra cancer io. C'est pas que cancer, c'est infertilité. Zay nefa ny tadiavin'i Epstein. Il faut regarder le dossier, hein. Les gens qui ont fait les théories du complot rehetrarehetra zao anisan'le nyteny an'ireny jerenareo le dossier. Potehana ny Afrika, il faut stériliser l'Afrique. Io vara Tuléar io c'est un bon moyen de stériliser l'Afrique. Jereo tsara ny Amerikana no tongatonga ao tiany potehana mihitsiny ny tanitsika. Nous, on sera étranger de nos terres raha mbola reo no mitondra koa, raha mbola io fanavozana io fanavoazana io no mitondra koa. On sera étranger de nos terres. C'est indubitable. Indubitable. Any Tuléar ange efa mipotika ny environnement e. Efa tsy misy orana tsony, efa any efa ripaka ny ala, efa ripahany zareo mihitsiny. Mais ça va être encore pire, hein. Ça va partir de pire en pire, tena pire io, c'est tena pire io. Eo mbola ana fa hitanareo io resaka hoe environnement, hoe tsisy rano io. En fait, c'est une machination. Resaka ny étude ny bassulaire nefa ela be. Je pense que ça c'est fait depuis l'époque de, tsy haiko na Tsirana na Ratsiraka, l'un des deux, jusqu'à maintenant. De jereo tsara ny situation any Tuléar, vonoana tsikelikely, mody hoe misy kere, misy an'izao, misy ce sont des, ina moa tiako tenenina, io kere io nefa efa ela be ny tao, efa manina tsy voaréglé foana? C'est parce que ny intérêt andrareo analan'le olona mipetraka eo, angalana an'le arena be ao ambanin'ny tany. Betsaka ny ve zany ny vadikely Michael? D'après mes sources, ny honohono e, fa nareo mahafantatra e. Zany hoe matoa ndry manontany an'le fanontaniana, ndry efa mahafantatra ny tena izy. Iny fo kely iny 4. Ah, j'en peux plus, j'en peux plus. Ah, je rigole. Machine herbe harpe mandeha be. Donc comme je vous dis, antany le général niaraka tamy raha Michael tam'ireny fe ahoana loatra, ahoana loatra, hita hoe te ahazo place ianao de zay foana e, zay foana ny anareo e. Ny élément de langage ny Fanirisoa le hoe te ahazo place anareo, rehefa mahita niny an'iny de signaleo de bloquevo, satria reny compte fako ny Fanirisoa io. Resaka place io zany Fanirisoa reo, moi je les reconnais maintenant. Je suis même fatiguée de les voir et tout. Je dis: ah, le disque, il est rayé. Tsy miova mihitsy fa ny disque maimbo kely iny foana ny averina ka sy teny ny beau-père ny any no mpanome saina azy hatramin'ireny fifidianana reny, satria iny ny da Madagasikara misy an'iny da feno ro ha da maro tena be de be mihitsy ny arenatsika ao Madagasikara ao. C'est chaud. Ny terre rare zany voilà, le combat, moi je me bats toujours, mais le olona le niara niady tamiko ndry anareo nefa nahazo place daholy, de tsy hanao ininona ntsony. C'est une peine perdue. Ny vahoaka Tuléar no mampalahelo, ny vahoaka ny Ankilimalinika amy Benesy et tous les alentours no mampalahelo zay. Tu peux rien faire, tu peux rien dire. Toutes les personnes qui ont perdu leur vie ce jour, tam'ireny fotoana reny no mampalahelo, parce que les plus grands namadika palitao tamin'ny ahoana zany ina différence ta hoe stop base Tuléar, de amizao ndray hoe avoina io base Tuléar io, de ina zany ny différence an'indreo sy le Rajoela zany? Tsisy tsy ny haitsika malagasy zany no mpitehandrareo fotsiny nefa tsy nitazomindrareo ny parole. Tsy mandeha araka ny tokony ho izy mihitsy ny fanavoazana, afadio kely izy atao hoe fanavoazana rafitra tokony atao, fa ohatrany na refosation, fanavozation na fanavoza. Tsy mba mahay maka tahaka ny AES mihitsy ny tena tsy haindry zareo kia, tena tsy haindry zareo mihitsy, tsy haindry zareo zany. En tout cas, j'appelle tout le monde à être solidaire. Tena hoe faut qu'on soit solidaire. La solidarité, c'est la clé de notre réussite et c'est la clé de notre salvation, c'est la clé aussi de notre révolution io solidarité io. Donc on va être solidaire, hein? On va bien l'être et on va se mettre debout. Hitanareo tsara fa Rapetsambava, Jean-Luc, on est ensemble, on va se battre pour Madagascar. Moi en tout cas, zany mahafaly anahy hoe olona Jean-Luc, c'est quelqu'un de très intellectuel. J'aime bien parler avec lui parce qu'il est très intelligent. Tena hoe j'apprécie son intelligence à ce monsieur, à ce pasteur. En plus, il est très spirituel. Teneniko anareo, be de be ihany ny pretra namako, mais lui fait partie des gens que j'estime. I Rapetsambava, il m'impressionne, mahay miteny gasy be le ry, tena wow. En tout cas, il m'impressionne dans son ny talent oratoire any ry, mety tsara mihitsiny. Et en plus, il a une ferveur pour le peuple et tout. Ny olona rehetrarehetra samy nanao ny erreur any daholy. Tout le monde a fait des erreurs dans la vie. Tsika zao, ohatra zao, nisy sipatsika zao hoe tsika nefa kay izy tsy makaisa, de on a tous des secrets inavoués, comme on dit, inavouables. On sait de quoi on parle rehefa amy tenan'izay za. De ohatry ny anazy zay zany, ny anazy zany niaraka tamity tany ity izy taloha, de rajojo, de c'est un temps déterminé fotsiny, de niala izy. Secret inavouable, zavatra inavouable, on a tous ça. Tadidinareo tsara mihitsy fa on a tous ce genre de choses là où voilà. E taky zay za tsy niaraka tam'ireny nazo an'izay taky zay ny expérience humaine en politique. Be de be mpamadika, be de be no anina, be de be no désillusion politique. Et en plus, en politique, tu auras plus de désillusion qu'autre chose. Si tu veux faire de la politique, dis-toi qu'il faut aimer les gens, mais il faut aussi s'attendre à la désillusion, et c'est tout le temps, c'est tout le temps, c'est tout le temps, tout le temps. T'as des convictions, la seule chose qui va te faire tenir, ce sont tes convictions. Raha indria rehefa manomboka miodina any amin'ny vola sy ny tariny, de tu vas te prendre plein les miches, voilà. Fa tena misapotipotika ilay tantara, samy mikozy zay tiany ny bosy, fa ahoana marina zay laza ihany amin'ny izy tsy izy le tolona voafitaka, ny voafitaka mihitsy ny vahoaka e. Fitondrana misy fanavaozana, fitondrana misy fahavoazana. Ah, j'en peux plus. Fahavoazana. Ah là là. Malagasy ve zany ma zany afaka manao vadikely marobe ny filoha aza ze, de ngambany afaka, de ohatrohatrizay zany, ohatrohatrizay zany anazy. Ah là là. En tout cas, tsy resaka attaque personnel mihitsy ny ty zavatra ty, fa ny volany malagasy no mamelona ny ramatoa, de tokony mila zavatra mazava le izy a. Fantatra anay hoe any Antsirabe ny vadiny raha kolonely, fa ty a tsy lazana fa première dame ty a, deuxième bureau sa troisième bureau sa sipasipa kely sa sipasipako. Ah là là. Fitondrana ny fanavoazana, fanavoazana, fanavoazana izy, fanavoazana. Ah, j'en peux plus. E nareo a, zako satria efa te anao tapaka an'ity fa nareo mampime ana. Moi, en tout cas, c'est drôle e. Merci aloha ny a nanaraka, merci nanaraka. Bloqué daholo le compte fako rehetrarehetra reny tanako hoe ny un abonné à 100 abonné, misy ara 2000 zao fa mahatratra 2000. C'est une guerre de communication, hein. Moi, je vais les bloquer parce que c'est des choses qui tsy me servir en caustique. Ils font tout pour que j'ai pas de visibilité. Si vont cœur attends, font partage, hein. Ça va être ça. Moi, j'ai pas la force de manompa olona ntsony, hein, satria tsika efa miova taranja. Moi, je vais danser tout à l'heure, donc aloha tsika hanao zavatra hafa mihitsiny, hein. Merci anga, je t'en prie lesy, de karakarao ny tenanareo koa. Moi, je reprends la danse moderne jazz. Peut-être que je reprends la danse classique aussi bientôt, enfin mila anina zany. C'est pour ça que je suis en tenue comme ça là. Hitanareo le mpandihy moderne jazz, on a toujours des pantalons un peu larges comme ça et on a toujours des habits un peu larges comme ça, parce que c'est pour faire les mouvements, il faut que ce soit des bons, c'est pas des t-shirts serrés, tout ça, mais des grands amples et tout. Après, voilà, c'est les côtés danseuses, hein. Donc. J'ai mal à la gorge, je pense que je vais tomber malade. En tout cas, zay, bonne soirée daholo nareo a. De toany daholo ny page ny olona rehetrarehetra izay manao combat, na ny page ny Vanessa Manonga, page ny olona rehetrarehetra. Et tant qu'on est dans la solidarité amin'io resaka Tuléar io a, Tuléar, resaka Toamasina io a, on est ensemble. Ny révolution koa, il faut que vous, la Gen Z, vous soyez avant ça, fa reo a isy zavatra ao, fa isy zavatra ao a, il faut que ce soit la révolution atsika hiala reo. Ny zavatra hitako de hiala reo, tena hoe hiala reo, c'est imminent reo ny miala, fa anjaratsika no miplace amin'ny point miplace. Asa avela ny foza mihitsy ny akany hoan'io a, fa miverena nareo eny an-dalambe, tena nareo hoe miverena nareo eny an-dalambe, et avant le 25, satria voilà. Merci Cynthia, prends son temps, merci mon amour. Marina be ah, fa aza mbola miala kia ohatrany amin'ny dadabe anay atao mba tsy matory 75 ans ato, fa tena enjana be ny fandehan'io fanavoazana io, parce que nisy ny refusation io a ao daholo ny zareo eritreretindre hoe raha ohatra ny calcul ny misy manifestation hoe CENI fotsiny sy ny HCC fotsiny no fafana, satria misy kendry hiditra présidentielle ndry le Fanirisoa le Siteny, de kendry contrôle ny anina système de contrôle, de mody zay fotsiny. Fa ny atsika, ny zavatra tadiavintsika Gen Z sy ny vahoaka malagasy, ny jeunesse malagasy rehetrarehetra, de ny ialany Assemblée nationale, HCC, HCJ, HCJ, CENI, Sénat, voilà. Et il y a déjà le décompte J-10, hein. Je vais vous dire que ça va péter. Ny andro rehetrarehetra, ça c'est pour les Rajoelina pour l'instant. Et nous, il faut que la Gen Z se place bien en amont. Placez-vous bien en amont. Ireo hiala ireo. Na isy etsy io na tsisy etsy io, de hiala ireo. Je vous le dire, hein. Tsisy mirevy an'io fanavoazana io. Tsisy mirevy an'io fitondrana io. Jereo tsara fa efa mis'éliminer entre andry zareo. C'est pas en politique, il y a rien de hasardeux. Tsisy hasard mihitsy ny ao anatin'ny politique. Fa matoa hianitra tratra ny accident, matoa misy journaliste malaza be iny maty. Efa manomboka le élimination. E fantatra antsika hoe iza masa manao an'izany. Adversaire an'iza moa hianitra? Iza ny ao amin'ny scène médiatique ao amin'ny fitondrana ao a? Hita foana. Tsy hianitra sy le olona anankiray ry. Fidèle. Tandremo ianao Fidèle. I be motraka tsy namono anao, fa reto to ohatry ny havita zavatra. Jereo fotsiny e. Jereo fotsiny ny zavatra ataon-dry zareo. Iny accident any Anitra iny a, c'est pas anodin. De hoe ny an'ity mahita zany hoe ny tenenao hoe miaraka amin-dry Anitra e. Fa tsy anodin iny zavatra iny. Ny ekipan'ny Anitra aloha zao a, c'est pas anodin, il faut, ah ouais, il faut, ah, ça va péter, il faut que la Gen Z revenez, na vao vidim-bola nareo verena eny amin'ny place eny, fa inona tsy fihinana nareo, raha le andro no miverina eo de vita ny anareo, vita, vita total, vous êtes fini, si c'est le andro, et lui, au vu de toutes les forces et au vu de toute l'analyse que je viens de vous apporter là, hein, c'est lui qui a les cartes en main. S'il passe le 25, hein, c'est lui le maître du jeu. Ouais, il a la carte, ouais, il a la double nationalité, ouais. Ah bon? Ça, je savais pas, il faut regarder. Moi, c'est par filiation. Satria mazavaka ny vazaha, na ny vazaha isaky mihetsika eo vazaha, tout le monde sait que je suis française par filiation. Tiako be ianao izy, ça va. Rehefa ohatra ihany de partage foana, atao partage au maximum les vidéos a, zarazarao au maximum. Fantatrinareo hoe inona daholo a ny zavatra ratsy ataon'ireo amin'ny fitondrana io a. Il faut qu'on se réveille, il faut vraiment qu'on soit réveillé, nous la Gen Z, on soit réveillé. Tadidinareo tsara, misy mantsy ny tena hoe: "Tu me manques, Cynthia, tu me manques dans les lives et tout, viens en live avec nous, etc." J'ai essayé de venir souvent en live, mais avec les responsabilités familiales. Tady fantatrinareo tsara fa mamanay tratry ny Alzheimer, ny zanako mbola kely a, je dois aussi assurer aussi par rapport à mes enfants, voyez. Donc indraindray za koa, en plus je fais beaucoup de discours et tout ça, c'est beaucoup de temps, hein, tout ça, hein, pour une si petite personne, hein. Zay ny teneny zanako raha foana hoe: "Maman, maman, je débarrasse la table, un si petit Luc." Je dis: "Luc, tu vas bientôt avoir 9 ans, hein." Et c'est toujours mon si petit Luc. Za tsy tia fa tsy mety amiko koa le refondation, tena tsy mety ka, tena ampitehany zareo ty. Maman, en tout cas, je suis tozo, bien que je t'ai considéré comme un petit mimi. Pas toi, pas toi, récupère ce qui est à toi et tout. Nous, moi, je te soutiens parce que tu dois être mère. Tsy place-ny toi io fa tsy place-ny Arilala fa ilany tokony ho eo, fa matoa bloquena io ny côté merina, tiandrareo foanana mihitsy le foko zany. Voilà. Ravalomanana, tu es le père letsy. Enfin, franchement, soutiens ton fils, quoi. Pour une fois, bouge, fais quelque chose pour ton fils. Il ne mérite pas ça, il est jeune, il a fait des études, il peut aller loin en politique. N'oubliez pas que tous les maires de Tana deviennent tous présidents de la République. Donne-lui cette chance-là. Donne-lui cette chance-là. Si un jour revient, il va y avoir beaucoup de circoncision à Mata. Oui. À lui, il va faire sa vengeance. Hein. Il y aura une grosse vengeance politique. Hein. Il n'aura pas apaisé son cœur. Hein. Ça fait pas très longtemps qu'il est parti. Ah là là, ça fait pas très longtemps qu'il est parti. Justement. Mais il y aura, nous tous là, on a dit tata on tarianareo ndry Océane, ndry Love. Et tout ça, on a tous vu votre visage. Et revenez. Shams, tu as parlé. Il y a aussi ton visage qui est déjà là. Il y a tout le visage de tout le monde qui est déjà là. Hitany Rajoelina. Hitany daholo tsika ny ady contre tamin'ireny. Tadidiny, lui, c'est quelqu'un de très rancunier. Faut pas, hein, faut pas qu'il revienne, hein. Mais il a tous les éléments en main pour revenir. Là, ça take. Au plus tard, au mois d'août 2026. Pourquoi le FFKM veut là, une réconciliation nationale? Pour que les Andry Rajoelina soient dans les tables de négociation pour la concertation nationale. Kobonareo hoe zany. Ahoana kay le vola amina miliara fanampiana Tamatavy to ohatrany mbola tsy de hita amin'ny vahoaka victime, tsy hita, tsy ho hitanareo reny. Tant que c'est les institutions là, ça va être difficile, hein. Moi, je ne fais confiance qu'à l'association de Denise et de Pasteur. Parce que eux, je sais qu'ils ont déjà fait des choses et tout. Et je ne fais confiance qu'à eux. Pour l'instant. Tamatavy fa mbola tsy misy mangirina, tsy misy mihitsiny ka. Tsy misy mihitsiny. Madagasikara tanindrazana. En congé payé. En vacances de poste très cher, il est en vacances. Il est en vacances. Ah, en plus, c'est un président empêché. C'est ce qui a été dit. Hein. Donc, il peut revenir. Ny vehivavy malagasy ao mba mangataka fa efa fantatr'olona hoe manana 1, 2, 3, 4, 5 bureau rehefa navoazana. Mba mangataka fitenenana. Iza daholo ny tsy Ah non, on va pas faire ça quand même. On va pas faire ça, mais en tout cas, ny zavatra fantatratsika fotsiny hoe c'est où. Ndreky aza miditra amin'izany raha herinjaka, hein. Aza miditra am'izany toa e. Aleony zareo no manolo tena eo hoe hiady birao, fa le anankiray io zany tsy mbola io raha tsy premier bureau fa deuxième, fa troisième koa zany afaka miditra koa zany, ohatry ny fitondrana ihany. Efa anankidimy zao ny zareo manao gangbang ny tanitsika. Ah, za koa raha manahy fa be, fa mbola ho afana ty raha mahafana be io ka. Il y a tous les éléments, il y a tout tena. Si on a, moi je vous dis hein, effervescence totale Madagascar ao a, tsy c'est pas anodin. Hitanareo, tsy anodin mihitsy no voaka izy de tonga de hoe mois de février le Rajoelina. En plus il a pris l'une des personnes les plus influentes des réseaux pour accoler à son image. Ça, c'est de la communication énorme. Dikan'izany hoe nalainy sa nalainy zareo vendrana be ny ekipa alefa Nirso naka ny sariko de nametraka ana hoe alika ny Rajoelina, de napetra voalohako fotsiny mipetraka eo akaiky ny Rajoelina, de tadidio zay fa misy dika be de be ao ambadika ao. De qu'est-ce qu'il a fait, Rajoelina? Il a japé sur la situation. Ha eh, marina be le anazy de ny vendrana anankiroa, il a laissé une fenêtre de tir. Pour qui? Pour Rajoelina. Nanao anina nanaovany démonstration de force nijako nefa mifamp ny sariko amin'ny IA zany nefa mifampitantana anazy ery amin'ny anay rehetrarehetra ery. Zany olona voalohany indrindra nanao en combat zany eny amin'ny ambassade isan'andro nanororana izy mianakafy teny. Zany voalohany indrindra nidina teny an-dalambe teny. Za no atahorany ambassade isan'andro hoe ah, omeo volany io fa amizay mangina amizay, nefa za no tedavina ataon'le journaliste vendrana be de be hitany hoe miaraka am'le Rajoelina, hoe miana équipe le Rajoelina, satria dondrona tsy manao recoupement zay. Nefa le any de recoupement, ça va profiter à qui? Ça profite à qui? Ça profite à le Andry Rajoelina. Coucou, coucou Bout, coucou ma chérie. Ça profite à le Andry Rajoelina. Tsy nanao recoupement ny dondrona isany de ça profite à qui? Ça profite le zavatra nyteneniko iny ny eritreretin zareo ihany ampitehana anahy, fa ny zavatra tsy fantany hoe olona puissant be, matanjaka be a le Andry Rajoelina zao no miverina en mode super puissant. Fenêtre de tir, il fallait même pas relayer ce que j'avais dit, il ne fallait pas, fa dondrona loatra le mpanao communication any Kalafanirisoa sy ny mpanao communication ny le Michael. Dondrona, vous êtes vendrana, vendrana be, tsisy ilana azy a, ça rase le sol, ça je vous dis. Peu importe hoe que je sois controversé ni quoi que ce soit, ny zavatra hita hoe je suis influente de nampiasan'ny Rajoelina mihitsy a, il a surfé sur la vague. Je fais partie des héros national là. Il a surfé sur cette vague là nandondrena belona ny 24 heures madasy ny vaovao anina sy ny anina. Dondrona loatra tenisany a, et c'est pour ça que Andry Rajoelina a eu sa force. C'est pas moi hein. Vous avez ouvert l'autoroute pour les Andry Rajoelina, vous l'avez ouvert, satria vendrana loatra dondrombelona. Ça réfléchit pas là-dedans, ça réfléchit any ambany. Non mais ils ont fait l'autoroute, tena hoe nalain-drareo le izy de nampiasain-drareo na nieritreretina hoe anaovana bad buzz amiko, de hoe ataovy amizay le signalement, ataovy amizay le signalement. Ny zavatra inanina foza daholo zao tenina hoe ah, je suis avec toi Cynthia. Za ko hitako hoe ah, za mijery fotsiny. Mais en tout cas, ça a ouvert une porte énorme pour les Rajoelina, satria dondrombela daholo vendrana ny journaliste sy ny tariny a. En tout cas, ny journaliste amin'ny fanavaozana ils sont très très nuls en com hein, quand même hein. Vendrana be a, tsy iny a. Raha zahako manokana tsy nataoko iny, raha zahako manokana tsy nataoko public aby any iny mihitsy ny ara nokony natao signalena voalohany indrindra, nefa iny any natao publicité enjana be indrindra. Pourquoi? Parce que vendrana loatra. La communication, c'est un art, soit tu l'as, soit tu l'as pas hein. Misy olona mianatra amin'io mandritry ny firy taona, firy taona, firy taona, tsy hahatakatra an'io mihitsiny. Ma. Mpamita-bahoaka tena traîtresse mihitsy Marika tsy mivery, tena mpamita-bahoaka aloha izy. Ny zavatra hitantsika aloha de tsy manao, tsy mahavita ininona na i Ravatomanga io, tsy hijanona ao io. Ka Ravatomanga io ho tafavoaka io, avoaka ny Maurisiana io, ho avoaka ny Maurisiana raha na tsy avoaka Maurisiana fa angalainy ny volany, na tsisy zavatra retenu, satria ny dossier ny Ravatomanga, c'est flottant, c'est flottant. Daya Koufali no porter plainte, affaire kely maimbo kely. Attends, je vous dis ou pas ou hein, affaire kely maimbo kely no zavatra mitazona anazy any, affaire kely maimbo kely, ça va pas le faire quoi que ce soit. De io ny zesidiafany bulldozer ary sy ary, affaire kely maimbo kely. Je répète ou pas? Daya Koufali, olona efa tratrana, olona efa condamné en Madagascar amin'ny 73 kilos d'or, peu importe que ce soit nanina nana alliance ny alliance ny Ravatomanga sy ny Rajoel, c'est quelqu'un qui a été condamné avec 73 kilos d'or. Zay no fanta, zay no fantatsika rehetrarehetra, tratra niaraka tamin'ny 75 kilos d'or. Ino no micontre anazy eo? Il y a de la déduction ou pas? On va déduire quelque chose ou pas? Oh là là, je suis trop lente. Et je suis restée de 16h à 20h quand même. Hein. Aloha tsika hijanona amizay fa lava be ty resaka antsika ty, fa tsika lava be ty resaka antsika ty, c'est trop long. C'est trop long. Vendrape, la colonel aussi. La boîte de Pandore a été ouverte, ah bah bien évidemment. Qui de grande toilette mihitsy dans une donc une comme de bas étage, bien évidemment. Donc voilà, eh. Mijanona de tonga de mampime anahy fotsiny hoe oh, OMG quoi. Ils ont saisi ça et tout, ils sont bêtes. Ils sont bêtes parce que oui, je suis certes actuellement dans 2, 3 jours, ça c'est moi la perdante de la communication. Mais moi je vais me relever, hein. Mais vous, est-ce que vous, vous allez vous relever? Parce que en face de vous, c'est une grosse machine. Machine an'i Rajoel. Vous, vous avez tourné le dos à toutes les personnes qui vous ont soutenu. Je parle de toi, Fanirisoa. Je parle de toi, les Michael. Vous avez tourné le dos à toutes les personnes qui vous ont soutenu. Vous allez bouffer. Vous allez bouffer. Et vous allez bien bouffer. Zay aloha ny de efa teneniko anareo fa reo a tsy hijanona eo ela. Areo a tsy olona miseho mizesta, ça ne sait pas, ça n'a pas dégonflé et le melon et les chevilles. Dikan'izany hoe tsy haingana ny zareo de nidina terre à terre. Mbola be melon sy be cheville ihany. Fa ataony Rajoela mihinana tsy fihinan'ireo. Ny ekipan'ny Rajoela io, affiche feno, misy affiche ao tsy fantako hoe avy aiza. Tsy avy any amin'ny Polytech, tsy avy any amin'ny GNZ, tsy avy any amin'ny anina, tsy maintsy hoe avy aiza zany. Ary ny zareo a mbola eo foana, ary ny zareo a nahazo aina tsara mihitsy tamin'ny fitondran'le Rajoelina. Verinareo a tsy anina ve? Nahazo aina reo fo zareo a tamin'ny fitondran'le Rajoelina. Ary ny zareo tsy de mahazo aina firy fa lohan'ny zareo rehetrarehetra de enjehan'le Fanirisoa daholo. Fa le loha kely, le loha poza kely zany, fa tsy le loha poza ngeza be fa le loha kely, le loha poza kely indrindra Augustin. De ny olona tsy nanao ininona koa satria tsy nanaiky ny karana koa mbola atao ennemi koa. Satria mpandraharaha tsy inona zareo, mpandraharaha mandeha aloha satria ny zareo izy sert l'argent. Fa za hihinana popcorn rehefa hihinana tsy fihinana nareo. Satria sady tsy mahay manaja ny olona niara-niady taminy no tsy mahay manaja tena. De za koa nilazana fa mitady place, za mahay manaja ny tenako. En tout cas, antanio le général. Tsy balancé ko ty ny anarana fa antanio raha général. Voilà. Ah là là. En tout cas, zay no zavatra resaka antsika androany. Je voulais me mettre en l'air avec vous et tout. Ça a quand même duré, hein, 4 heures. Hein. Je suis arrivé là, il était 16h, 17h, hein, 17h30, il est 20h17 là. Je parle encore avec vous. Lava loatra le tantara. Veriberina daholo a. Raha mahazo seza ohatry ny alika mahazo taolana. Zao ity zay ianao mihitsy zao no mivovo eto, tsy za mihitsy ny mivovo eto ramose. Ianao mivovo eto ohatry ny anina, tsy ohatrany zany fa ianao zany mivovo eto. De ny tsisy olona afaka mivovo fa ny biby manana aina moa no tiako paty anakefatra no mivovo miaraka amin'ny rambony. Fa rambonao any ambony sa any ambany? Non mais donc voilà, en tout cas, vous avez compris que ma vidéo est ultra signalée et tout. Fa la révolution, hein, zay teneniko anareo zay, fa rehefa anareo moa no tsy mahay manao an'le izy, de c'est votre problème. Moi, ma vie, elle est très très bien, je vous dis, hein. Ny fiainako tena fiainako hoe tsara, milamina be ny fiainako, milamina be ny fiainako. Za zany mahavita manafitra olona be dia be a. Za mipetraka eto amin'ity seza ty, de mahavita manafitra olona be dia be zany. Za ny fiainako zany a milamina tsara mihitsiny, y a pas de souci sur ma vie. Fa ny any Madagasikara kosa, tsika rehetrarehetra zay nanondro ny lohantsika tamin'le Andry Rajoelina iny hoe miala le Andry Rajoelina, hoe sady zay tsika nanao an'le hirantsika milay be iny, tsy tokony hiverina. De nareo a Gen Z miverena eny amin'ny kianjan'ny 13 mai, fa raha zany de misy angalatra ny victoire anareo indray. De mahaiza mi-s'organiser amizay amity, de mahaiza mitondra, mahaiza maka an'le fitondrana. Tonga de négociation sur la table. Rehefa nareo ny eo voalohany eo, de nareo manana ny légitimité totale maka ny négociation sur la table. Nous sommes entre le marteau et l'enclume et nous devons être beaucoup plus intelligents et beaucoup plus stratèges. Il faut se mettre à fond ces gens-là. Mais par contre, hein, ny hitantsika de reo tsy mieritreritra an'izany, fa io fitondrana io tsy hijanona ela zany io. Au vu de ce que je vois, tsy hijanona ela io, tsy hijanona ela io. Matondra reo manao signalement en compte ko enjana be ohatr'izao a isan'andro isan'andro, satria je suis la voix qui montre qu'il y a beaucoup de failles dans ce gouvernement. Il y a beaucoup de failles dans ce pouvoir. Il y a beaucoup de failles dans ce fitondrana. Voilà. Bon, je vais vous laisser, hein. Je vous embrasse fort. Bisous be daholo. Tahin'Andriamanitra, tahin'ny razana, tahin'ny zanahary, tahin'ny fanahy eto, tahin'ny fanahy rano sy ny tany, tahin'ny fanahy ny rivotra, ny kintana, volana ary ny masoandro, tahin'ny fanahy ihany. Tadidio foana fa reo le Andry Rajoelina reo a février no nahazoana ny fitondrana, de anjaranareo a maka an'io. Vous pouvez faire ny rasana miaraka amintsika, fa il faut se placer avant toutes ces personnes-là, il faut se placer avant toutes ces personnes-là, il faut se placer avant eux, il faut que ce soit nous les maîtres du jeu. Même si manana force sy ny vola rehetrarehetra, il faut qu'on soit devant, il faut qu'on soit là avant eux. J'espère, tsy haiko na so de maintenir le hetsika ny politique, ohatra ny hoe maintenir, tsy maintenir zany, fa tsy namerina teny, satria hoe mbola misy cyclone anankitelo mbola andalo ao Madagasikara. Du coup, je ne sais pas, mais ny andro ny safidiny zareo ny sasany ny foza alohany a. Voilà, je vous embrasse fort, bisous be nareo. Madagasikara tanindrazana, tany sarobidy a, masina sy soa.